Masiso, Ilay Masiso. Tantara nosoratan'i Nasaya. Holalaovin'i Niravo miaraka amin'i Ariliva, Faly, Rakoto ary Sinaiza. Nandray feo sy nanatontosa Bruno Rakotomalala. Malaky lisany e! Rehefa azo i Hélène dia ndao haingana daholo ry zalahy a! Efa maheno feona mikiriorioka mantsy izany e! Malaky lisany hoa! Malaky hoa! Ary tonga dia demareo ny daba ry Beloha! Rasta mamarana ny ady fa efa akaiky ry zalahy izany a! Raharaha fany ry Rasta rehefa mitady a! Elah ny farany eo! Alefaso ry Beloha a! Tena reny fa tafabolisaka ry zalahy komisera dia ahoana no ataontsika izany a? Olty e! Tsy misy miara-maina izany eto an! Atodiho ny daban'lah brigadier dia tonga dia aroso iny e! Elah inspecteur Rivo an! Manao tazan-davitra ialahy sady tonga dia omano ihany koa ny basin'lah an! Tsy hay mantsy izay ataon'ny olo ao. Tena reny fa manaraka ry zalahy a! Hafainganam-pandeha ry Beloha a! Zao mafy ny an'lah fa tonga dia rahonako amin'ity kalaky ity aloha reto miseho be vitesse reto. Zany raha mbola sa manaraka eo e! Tena mamely ry zalahy zany a! Mitandrema ihany aloha fa sady tena mahery vaika anie izany alefan'ny lerony izany. Jereo raha tsy tafakatra aty amin'ny sisiny mihitsy ny fiaran'itony kaomisera itony. Marina raha tsy vaky mihitsy izany pneu an'ny zalahy izany. Dia ahoana ity kaomisera a? Tsika ange no manaraka ny zalahy akaiky ato e! Sao mba anjarantsika indray ary ny hahita faisana eto ka. Sa tonga dia ho rarafako aloha e an! Rehefa hitan'ny lahy fa mety sy mahazo antoka ialahy dia tonga dia aza tsitsitsina mihitsy e! Tonga dia ataovy amin'ny fanaovana azy io. Oay! Tena mamaly ry zalahy zany a! Tonga dia ho eto any amin'ny lalana mahazatra ry Beloha a! Any tsika mifanjevo tsara. Iza lesy ny polisy mbola naharava ny tambajotran'ny fanday a! Ao ve Rasta? Efa eto amin'ny toerana fihinanana azy tsika izao a! Tonga dia mivonona ialahy. Ataovy amin'ny fanaovana azy mihitsy. Ararao eraky ny arabe ireo vy maranitra marobe ireo rehefa tonga atsy amin'ny tolona mahazatra atsy dia miverin-dalana amin'ny dian-tongotra dia vita ny ady ry ty e! Oay letsy e! Ary mivelarana ry lerony izany a! Tena nentin'ny aty an-kodahoda be tsika a! Na izany aza, tsy misy miala izany eo. Rehefa tsy tratra ireto dia mba hitantsika ihany koa tody misy hafa e. Tena izay ngamba no azontsika atao sisa kaomisera Mamy e. Na ny bala ato aza ange efa azo isaina sisa e. Hum. Aleo arahana mafy reto fa mitady ho dify lavitra ange izany e. Asio mafimafy kely brigadier a! Lefaso! Ao izany! Takona ao ambadika ao lisany ary vao mitranga eo Tonga de reto vy miranirany be reto miandry an'lisany. Alefaso Rasta a! Tonga de ararao ny fandehany fa efa dify izy ireny. Merci ty! Sahaza ho an'lisany zao. Ary aza mifampigafy amin'ny asa fivelomana lty e! Oay! Tena diso sady ry zalahy zany an! Ary, ary, ary inona ireny ohatran'ny mirangirangy be amin'ny arabe ireny le? Brigadier a! Ajanony aloha ny fiara fa loza ity, ajanony aloha e! Tena henjana izany hein! Raha tsy nahay brigadier tena nivadika tany aloha tany tsika a! Na izany aza aloha mbola tratra kely ihany e! Vaky daholo ireto pneu ireto ko! Tena efa matihanina ry zalahy zany ka! Tena ratsy iny a! Mbola ho avy ny anjaran'ny lisany fa andraso kely aloha e, andraso kely. Tapitra teo ny lalan'ny lisany e! Polisy midorororo tss. Tena tsy misy fika eto fa tsy maintsy mitady renfort tsika haka antsika ity ka. Tena marina e. Atso kely aloha ry zalahy ny any an-tanàna ny inspecteur Liva a. Za hitady hevitra hanalana an'ireto vy be dia be eto amin'ny arabe ireto. Ato amin'ny pneu-ntsika koa raha misy ka. Ao aloha ampio kely aloha brigadier azafady e. Ity le PV nasainao nojereko omaly ny inspecteur. Aleo hipetraka ato aminao ihany fa mety ahitana rirany ihany iny a. Ah, misaotra anao commissaire. Ty iray vao eto am-pelatanako ty koa zao vao saika ateriko any aminao any ko. Ary ahoana hoa? Hum. Nanao ahoana marina izay le raharaha afakomaly nifanenjehantsika iny e? Efa mba nisy mazava ihany ve sa nanao ahoana e? Ka zay indrindra ange commissaire e. Ry zalahy tarika fanday indray nge ireny e. Leo anaty liste-ntsika mihitsy fa zany hoe fetsy ry zalahy tamin'iny ka tafaporitsaka a. Mbola ho avy ny anjaran'ireny fa tsy taitra ianao inspecteur a. Efa manana paik'itsokoana an'ireny tsika fa tsy taitra ianao e, tsy taitra ianao inspecteur a. Fetsy ange hoa ireny commissaire e. Ka jereo amin'ireny adin'ny afakomaly ireny ka. Ianao milaza fa hazaiko azy ireo tsy vorona anaty ala ange izy ity ka hoe jaikona dia vita commissaire e. Ty filazanao azy koa dia tena hoe vorona a. Eny e, efa mikarakara ny vovo mandriana azy aho io fa tsy taitra ianao inspecteur a, tsy taitra ianao. Sa ve ianao kivy sady koa e an? Hum, aiza moa no dia hoe kivy. Mila manana paik'ady mafy tsika commissaire raha te ho tafavoaka amin'ity raharaha ity a. Efa vonona amin'izany tsika hoa. Ary raiso aloha izany olona mandondona izany fa sao dia mila vonjy fa toa ohatran'ny tsy mitsahatra mihitsy anie izy izany e. Hum, mandroso ô. Salama daholo tompoko. Eh, salama letsy e. Eh, ka inona ny an'lah? Ka mba tonga mba hangataka tompoko fa tena tsy manana hohanina mihitsy. Tena noana be nge. Elah nga adala? Nga le tiatia akanin'ny masera na mpanao asa soa no aty elah no mangatangataka ohatran'io a? Jereo nge ty fiakanjon'lah miditra ato amin'ny birao e, jereo. Eh, raha mba fantatrao mantsy. Efa tsy omaly aho zao no tsy nihinana mihitsy ko. Ze fo moa re tsy maninona na de hoe poti-mofo kely fotsiny aza ange e! Tsy azoko mihitsy lty a! Fa misy inona hono an'izany olona ato izany inspecteur? Ory! Fa, fa inona ny an'lah? Inona no ataon'ingahy aty an? An, mangataka hono izy e! Asa heveriny fa hoe toeram-pangatahana angaha ny aty kaomiserako. Zany fofo, hum, zany fofona ho entin'lah letsy. Angaha lety dia tsy mba misasa mihitsy no tena masiso, hum, masiso be ohatran'izany lah, ndany lah mivoaka. Ka na ny ampidiriko ao an-kiboko aza anie tompoko tsy misy ka mba aiza no hividianana savony hanasana na hisasana? Hum, ndany lah mandeha any fa tsy misy omena an'lah eo e, lasa elah. Jereo fa vao firy minitra nijanonan'lah teo dia efa tena feno lalitra sady ny biraonay a. Andana mihitsy aloha lah mandeha fa tsy tena mandreraka tiako. Eny aza tompoko. Hum. Aleo aloha haka rivotra kely any ivelany any sady ohatry manary mavesatra any amin'ny WC fa ohatry ary taratasy inona koa ity misoratra hafahafa be eto ity? Hum, tena aleo aloha hoentina any amin'ny kaomisera Mamy ity fa tsy matiko lolo a. Tena misy taratasy tsy milamina ity kaomisera, mba vakio kely ange. Fa taratasy taiza iny no hitanao inspecteur? Ka za sendra nankany amin'ny WC iny ange no nahita azy de nipetraka tsara teo amin'ny divan lavaka teo e. De hoentiko aty aminao io ko. Tena efa misangy loza koa anie ry zalahy zany inspecteur e. Aty ambaravaran'ny polisy mihitsy no mitondra ady a. Tsy ho tratra, tsy ho tratra angaha. Ny andray aloha commissaire le fahasainy manoratra sy mametraka azy aty amintsika mihitsy no tena mahagaga ahy. De ho iza zany no nanatitra ny tao an? De ho sanatria ve commissaire de mety hoe ny iray amin'ireo mpiara-miasa amintsika ireo ihany e? An? Aa, tsy alefa lavitra aloha ny saina inspecteur. Vao seho voalohany ny azy zao fa mino aho fa ho avy matetika izy ary efa tsikaritr'i zalahy zany ity faritra rehetra misy antsika ity matoa efa voapetrany sahady hatramin'ny taratasy an. Ka azy nge no tena mampiahiahy anah io commissaire e. Sa mety iray amin'ireo afera karakaraintsika ireo ve? Ohatra hoe fantany fa ato amintsika no mikarakara ny momba azy dia ataony izay hanajanonana an'ilay raharaha? Ah, manomboka izao inspecteur, mila miova kely ny fomba fiasantsika. Mailo aloha voalohany an. Na dia hoe natao ho an'ny vahoaka ary ity poste misy antsika ity dia tsy vahany ihany izay miditra eto amin'ity vavahady ity ka. Ampitao amin'ireo agent anao ireo izany azafady e. Ah, voaray commissaire. Ah, dia izao, manomboka androany, rehefa isika sy ianao irery no ato na am-perinasa na tsia, dia aleo efa hampiantso amin'ny anarany amin'izay fa lasa manahirana be ilay hoe commissaire commissaire ity e. Lasa ohatran'ny hoe misy elanelana be izany isika e, sa hono izy ianao? Sady ihany koa mba hitandrovantsika amin'ny asantsika izany mba tsy hisy hahafantatra hoe izany isika e. Ka sarotra be ve zany commissaire? Ary zeny izany e, sarotra izany e. Ekeko hoe efa ela ihany niarahantsika niasa tato fa. Izany ihany koa nge izany mba efa nakaikezatsika tsara e. Eny ary e. Efa ezahana fa mampirindra ny asantsika tokoa izany araka ny voalazanao e. Eny ary e. Mazotoa ianao aloha ary handinika an'ireto PV manaraka ireto e. Misaotra anao. Misaotra mamy e. Ein dia ianao koa mazotoa e. Tena manomboka mahamay ity raharaha ity an. Efa tena tonga aty am-baravarana mihitsy izany lisany. Sady amin'io taratasy fandrahonana mihitsy no alefan'ny lisany ity. Dia hoe ajanony manomboka izao ny fanenjehana ny tarika fanday sao dia ahitanareo loza. Misy ny moa dia hoe samy mitady tsika. Hein. Hanomboka izany ny ady e. Marina fa samy mitady lesy fa tsy amin'ny fomba feno ankasomparana sy famonoana olona sy fandrobana fananan'olona ohatran'izany kosa. Tsy ohatran'izany andraisana izany e. Ny olona ve mitsimoka sy manao ny ainy tsy ho zavatra dia lisany no manantambonina fotsiny tsy tsy lasa ka, tena tsy lasa. Tena hitako lasa saina mihitsy Ramamy teo a. Fa ny ataon-dralahy kosa aloha tena tsy rariny e. Aizako, ny kaomisera mihitsy ve no andefasana taratasy? Ohatry, za koa ity dia variana eto fotsiny ka. Hum. Aleo aloha handinika kely an'ireto taratasy ireto dia mba handeha hitady sakafo kely any ivelany any fa tena efa ramaka sady aza amiko. Tena tsy nenah. Loatra chef le. Ela loatra la teo. Tena sosotra anay. Salama daholo ry zalahy. Mino aho fa efa ao daholo tsika. Ialana tsiny aloha ny fahatarana fa mbola nandamina drafitra kely niaraka tamin'i Deba teo dia somary taraiky kely. Eny e. Fa mangina daholo aloha e. Mangina fa tsy moramora anie ny mandamina ny plan an'ity affaire ity e. Ka zao, tranombarotra lehibe anankiray no amboarintsika androany. Amin'ny 5000 tsika no manatanteraka ny afera. Ary vola be no alaintsika amin'io. Tandremo a! Tsy misy mibaha-tetana eo na anankiray aza. Vola ihany dia vola. Ka zao, i Belo tsy miova ny asany. Eo amin'ny familiana ihany no misy an'lah. Rasta indray miaraka amiko menace an'izay mpivarotra ao. Ry Rabokona sy Lava kosa mandrebireby sy mibahana an'izay olona mbola taraiky ao an-tsena ao. Ohatran'ireny hoe petseny ireny lisany lesy e! Ka vao lasa izay dia miala ao koa lisany dia any ambany tonelina ny fotoana. Any lisany raisinay. Mila mailo tsara ialahy ry Beloha fa any amin'lah ny baolina amin'ity affaire ity a! Ohatran'ireny olona tsy nanao n'inon'inona ireny tsika mivoaka ny tsena ka tonga dia raisin'i Beloha eo ivelany eo. Mazava ve ry zalahy? Ok ary. Miandry lery tsika io dia manainga daholo. Ty aloha ilay fandeha no an'izay mbola tsy hampirisika e. Oui. Oui, allô? Commissaire Mamy no mandray anao tompoko. Allô? Maheno anao e. Lazao ny vaovao anao raha misy ô. Hum, hum, hum. Ay, aiza tsara le tranga miseho azafady? Eny ary e, misaotra fa voaray e, voaray ny filazanao fa manainga izay izao an. Azafady aloha Liva, miomàna ianao izao dia izao aho mitondra Jean-Telo fa misy manakorontana hono eny Antaninarenina izao antsika amin'ny resaka izao e. Ah, voaray kaomisera, fa ianao nga tsy mandeha amin'izany ka? Andeha ka, andeha mihitsy aho, hiaraka aminareo mihitsy aho no ahitako an'izay tena be vinany any e. Tsy hay mantsy na le fanday efa mahapeky vahoaka indray no manakorontana any na tsia. Miandry anareo any anaty fiara izany e, aza ela nareo an. Ka ndao ry fa hanomana an'ireo izay hiaraka amintsika azy izany dia ho avy e. Aiza ho aiza eto moa izany ny aleha commissaire? Azo any aloha any ihany hoe misy koa antso téléphone dia tsy fantatra tsara hoe aiza na ho aiza e. Aa, somary alefaso miakavia kely hoe inspecteur fa ohatran'ny misy olona maromaro mitangorona reto izany e. Ie io. Tena reo tokoa ngamba fa ohatran'ny misaritaka be ny olona eo izany e. Tonga dia miomàna nareo ry lahy. Ze be loha sy be famaliana tonga dia reo fiditra ao anaty fiara. Ato izy maka saina. Asa ry tsika e. Fa nga zay raha mahantra ohatr'izao de araraotanareo mpanambola? Tsy rariny zao e! Tsy manaiky an'izao rangah zay mahantra a! Samy mitady ange tsika fa aza mba mifanendrikendrika ohatran'izany rangah a! Tsy azo angatahana nga eto anoloan'ny tranombarotra anareo sa ahoana no lazainareo fa mpangalatra ny tenanay? Kodiaran-tsarety ange ity saina ity madama e! Enao io a, enao, enao mijery anah io, mbôla ho lava enao ndray andro any fa tsy ondam-bola foana akory. Enao manao tsinontsinona ny madinika io mbôla ho viravirain'ny mpamosavy ny taolanao. Eh, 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 eh! Tapitra! Ajanony ny vavabelo ty e! Inona moa ty manakorontana fiarahamonina ty an? Inona? Tsy ty ve le mpangataka tonga tany amin'ny biraony sa tena izy mihitsy io? Zany mihitsy le fofona avy any aminy. Ka tafahoatra loatra Rasefo ny fanambaniana ny mahantra eto Dago a! Tsy mety zany, angaha safidinay ny mangataka ohatr'izany? Heno aho, heno aho fa izao an, tapitra aloha ny androany, azony? Dia nareo fokonolona mitangorona ireo ihany koa an, mparitaka amin'izay nareo fa mampisavorovoro sain'olona fotsiny eo e, mparitaka daholo azafady. Ah, ok aloha Rasefo a! Inona indray e? Aza asaina mandeha aloha ireo fa mbola hitady vola amin'ireo aho ko. Zao le resaka antsika farany teo ry zareo a! Zany hoe tononkalo kely ty de mba manome aze fo e! Ataoko eto ty satroka ty de mba mandrotsaka aze fo de samia aza mihaino tsara. Tô faharatsana lalina no iainako eto andro aman'alina. Tô tsy fisiana foana no iatrehana ny taona. Nahoana loatra re? Akampotiana ve? Sa le fiainana mihitsy no efa tsy mitsitsy? Tô ady lava ireny no hita ombeny ombeny fa le vilany foana foana mikibo ty tô noana foana. Tsy misy zay arapaka ny tena efa lanaka. Iza no afaka antsoina hitarainana hifona? Dia miangavy re Rafanja a! Jereo re ilay vilia mba ho fanaja, tsy vaza mihetsika tsy akory fa mba hangalana tory. Mba omeo lamba hirakofana, trano tsy misy orana, izay mety re mba iangaviana e! Fa ranom-potaka no atoriana. Ô rangahy be palitao a! Miangavy mba ovao ny seranao. Fa miatraika aty ambaly mijaly izay taranaka sy fara. Mba tsinjovy moa fa aza atao an'io e! Ny fitiavan-tena iangaviana fa fadio. Ianareo anie ze tafa de mibetsoka e! De zay majinika no mavomavo maimbo setroka. Miaritra fa kely e! Miaina mitsindroka sy poti-mofo kely. Dia mba mangataka an'i Zefo e! Zefo re olona a! Ataovy ato anaty satroka ato e! Ao, ataovy ao. Misaotra e! Ka mazava dia titre an'ilay tononkalo teo zany de hoe efficace, zay ny titre an'ny tononkalo teo raha ohatra ka hoe ohatran'ny tianareo. Ohatr'izany re, ohatr'izany re, ok zay. Ok zay de ndao alah manaraka ny fa manakorontana saim-bahoaka eto fotsiny. Andao ah! Tapitra zareo ah! Mandehana amizay nareo mandeha daholo. Elah miditra ato anaty fiara ato anah. Haingana miditra ato anah. Azafady kosa Rasefo. Ao alah fa tsy maintsy miditra elah. Aza sintomina mafy ohatran'izao Rasefo. Marary ange zany e. Haingana lah e. Ah Rasefo ah, oh Rasefo. Eo fa andeha molo za, andeha mora. Tonga de velomy ny fiara brigadier de andao tsika. Ary ataontsika inona moa izany le masiso io kaomisera no entintsika manaraka antsika aty a? Henoy nge izany fofon'i lery izany e! Hum hum! Aleo esorinao le fa manakorontana fotsiny ko. Raha araka ny filazan'le madama teo anie dia toa hoe. Nangalatra tao amin'io magazay nisy azy io ry lerony dia mody nanao hatsikana teo ivelany teo hananasaroana ny ratsy nataon'i lerony e. Tsy misy an'izany kosa tompoko. Eh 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 eh, mangina fa mbola tsy nisy nanontany an'ilay nge toy e, mangina fa hono aloha ty, inona ilay zavatra saika nangalarin'ilay isany tao ary ka, inona? Ah, zany hoe tsy saika nangalatra izany aho se fa. Fa inona? Niditra tao fotsiny de nanontany hoe ohatrinona ny tapa-mofo de vao nahita ny fiakanjoko le madama mpivarotra iny de to de niantso fokonolona hoe saika hangalatra hono aho nefa tsy zany akory anie rasefo e. Ka raha zao fiakanjon'ny lahy zao kosa aloha maha-mpitsoaka vahoaka e! Ino ngely ty zany fofony zany e? Kanefa tsy nisy nitsoaka ny vahoaka fa vao mainka nanantona saika hamono ahy raha tsy tonga teo nareo ko. Nefa ange hoa tsy fidiny anah nge Rasefo ny aram-pofona ohatr'izany e! He! Zay no mba solon-dranomanitra anananay mahantra e! Fa tsy mahatakatra ny tsara tarehy ohatran'ny an'ny mpanana izay. Eh! Eny e, asa! Vao mitady angaha za hitako. Ary aza misaintosainto eo lesy fa sao dia mamindra ny fahantrana. Ataontsika inona koa moa le ty e? Tsy vola, tsy harena, tsy inona any amin'le io nefa hoentintsika le fotsiny. Tsy aleo ve alefa any io rangaha fa manamaimbo fiara ato fotsiny io alefaso any io e. Tena mbô manamafy Rasefo a! Raha za aloha nareo, alefa any aho fa ny asa manjary amin'ny andry anareo koa nge mbola bobaka be dia be mihitsy e! Za ze tsinona tsinona ity ve no anahiranareo fotsiny aty? Sady efa efa amin'ny 10:06 zao ko tsy efa mba tokony hody amin'izay ve? Nefa kay moa zany nareo mbola misy aleha raha avy eo? Ah mangilina e! Ah brigadier a! Ajanony eo ny fiara de aleo hidina any le ty fa tena be sentiment fotsiny e! Eo amin'ny sisin-dalana eo lery latsaka fa tsy mandrezaka be! Raha tsy elah mandamina ny programme-nay ko hoe mbola misy aleha angaha? Mandehana lah de endre tsara amin'izay a! Endre tsara a! De misaotra indrindra re sefo de nareo koa mba endre tsara. Fa misy kely ve lery iny sa mbo aro tsara aloha e? Ohatrantsika indray nge no anary lery e? An? Za koa ary mba gagako. Tena tsy azoko izany a! Tonga de any amin'ny birao brigadier vonjena mialoha fa efa maika hody koa fa hariva ny andro a! Andamindamina kely eo aloha de hamonjy fodiana amin'izay tsika e! Ary aleo ary hamonjy ny birao e. Ny taratasy koa mbola tsy voalamiko fa maika hamonjy an'ilay masiso teo fotsiny ako. Mandeha telefaonina maneno ange za zany ry Liva e. Andana aloha mba raiso kely za fa toa ohatran'ny mi-insiste be izy ko. Haingana rangahy azafady e. Allô? Inspecteur Liva mandray anao tompoko. An? Tranombarotra lehibe iray? Aiza ilay toerana azafady? Ay, eny ary, ho avy zaika. Mamy a, commissaire Mamy a. Ahoana izay e? Loza ange. Misy inona atao taitaitra be ianao ry Liva? Any misy inona e? Misy tranombarotra lehibe iray nitafihan'ny jiolahy ao Mahazina ao. Mila mamonjy an'izao dia izao tsika fa izay ny antso voaraiko teo e. Ah, brigadier! Brigadier! Malaky veloma ny fiara e! Inspecteur, andao miaraka amiko ianao. Tonga dia amin'izany toerana izany tsika. Andao haingana aloha. Henjana ireny fanafihana teny Mahazina ireny kaomisera a! Za aza mba tena zendana mihitsy inspekteurako. Tena efa misy fika amin'ny fomba hafa mihitsy ny fanaovan-drahalahy ny fanafihana amin'izao fotoana izao, marina e! Fa tsy afaka mihitsy hono ve zany ity mifampiantsoantso amin'ny anaram-boninahitra ity e? Eny e, fa zao aloha inspecteur, ny fomba ahafantarana an'ireto jiolahy ireto aloha zao no tena mahavaky loha mihitsy an! Tena marina e! Tena tsy maintsy maniraka za maromaro mihitsy angamba aloha tsika ry mamy handehandeha eny an-dalana iny ka! Indrindra eny an-tsena eny hitsikilo sy hijery ny fihetsiky ny manodidina fa raha tsy izany an! Dia hanao fangalam-pery amin'ireo eto tsika! Sady raha ny fahatako azy mantsy tena efa gangsta mihitsy ange ireto jiolahy ireto e! Ka raha araka ny fitantaran'ilay tompon'ny magasin voaroba omaly iny anie ka efa fihetsika sy tetika maty paika mihitsy no nampiasain-dry saingy tsy misy tonga saina mihitsy no tao anaty tsena fa dia noheverin-dry zareo fa mpiantsena mitovy amin'ny olona rehetra ry zalahy ireny e! Fa rehefa namoaka basy nanambana azy teo am-pototry ny fony ireo jiolahy vao tsy nahetsika sy tsy nahita intsony ilay mpivarotra ary mbola norahonany hoe hanome vola be indray avy eo. Fa ny mahagaga ange kaomisera dia hoe. Ahoana moa izany no ahafantarany fa avy nandray vola be ireo mpivarotra ireo e? Amin'io an, tsy misy afa-tsy ilay mpivarotra iray ihany no tafihan-dRzalahy. Fantany hoe ao izany no misy vola be. Ka izay anie hoy ny lazako aminao fa tena henjana ireto e, henjana ireto. Efa manana bisikily maranitra mihitsy ireo tambazotra ireo ka, izany no fahitako azy. Tsy nivaty ry zalahy na entana iray aza fa dia hoe vola amina tapitrisa maro dia izay ihany. Ka raha ny fitantaran'ilay mpivarotra koa ange dia hoe elah dimy hono no tena tompon'antoka tamin'iny raha tsy diso izy e. Eny moa, izany roalahy izany hono no tena nanambana basy azy dia telo lahy indray ohatrany nividy sy nampiresaka olona eny amin'ny sisiny. Dia toa hoe lava voa sy bokona be hono no teo raha ny fitantaran'ilay madama azy e. Ee. Zany ve tsy ry zalahy nifanenjika tamintsika ihany ry mamy a! Ohatran'ny nisy rasta mantsy ilay ndray mandiny raha ny fitadidiko azy. Ie, rasta mihitsy e! Ka izay mihitsy ny fitantarany azy e! Rasta be hoe. Ka tsika koa nge variana tamin'ilay tsy manjary ry e! Henjana koa izany sy. Ah, ka izao ary Liva, manomano ialahy olona 10. Dimy aho mandeha manara-maso ny vilanin'ny Rapanana. Toa hoe misy olona mihaodihaody foana manko eo amin'ny manodidina ny tranony eo ka mila mpanara-maso izy an. Zany? Dia ny dimy indray an, alefa manara-maso eny an-tsena, ilay vao nisy nanafika teo e. Sao mantsy hitapody hamerina amin'indray ry zalahy ireny an. Amin'izay koa mba hitan'ny tompon-tsena hoe miasa tsika e. Zany? Ee, misimisy ihany manko ny argent de poche nomeny tamiko, fa izao an, aza asaina manao tenue ry zalahy fa tenue civile no anaovany. Eo amin'ny 5 andro eo tsika izany no manao an'izay dia ho hita eo ny tohiny e, ho hita eo ny tohiny. Manahoana aloha le raharaha very moto ity e? Toa vao nandalo teo mantsy ny tompon'izy ity ny maraina teo dia tsy mbola nomeko valiny. Aleo aloha hijanona any fa sy efa hita fa tsy ho araka intsony koa anie ity moto moto very ity e. Hum. Amin'io le tompony tsy mba mahalala fomba akory fa tonga dia heveriny fa mandeha ho azy amin'izao fotsiny angamba ity raharaha ity. Ianao koa rangahy dia mahita lazaina ry mamy ka. Eny e, misy fahamarinany ihany aloha ny anao e. Na mba casual kely kosa aza avy eo moa dia tsy ho fohy e. Ah, hatreto aloha dia izay mahavita azy ihany no jerena ry Liva, izay mahavita azy ihany. Hum, ka aleo ary aloha hanomana an-dry zalahy e. Aie dia karakarao tsara raha mpananao an. Mba ataovy amin'ilay mba mahasoaso bebe sany ireny lesy alefa any an. Izay an. Indray aloha tsy amelako ty. Lehilahy, ty ny kalatralahy, ty ary. Rao tsara ry maisa. Ao, ty e. Zay za. Ina aloha. Ao tsara ve ry zalahy? Araraoty aloha androany fa ohatran'izao rehefa mifety tsy mirevy ny ato amin'ny toby a. Sûr mihitsy e. Dia mahaiza manararaotra fa rehefa mipoaka ohatran'izao ny afera dia matetika mampirevy ohatran'izao foana Rasefo. Tsara kosa ko. Androany moa lery tsy afaka fa mbola miketrika sera vaovao any amin'ny villa any. Fa zao a! Napetrak'i lery tamiko daholo ny kandran'ny lisany tamin'ilay aferana tranombarotra farany teo. Ataovy aloha ny revy dia zaraiko eo ihany ny S rehefa avy eo e. Sa tonga dia zaraina ve? Aleo zaraina e! Ay, rehefa zay moa no mety amin'ny lisany, maninona? Aleo! Aleo alaiko vetivety ary aloha ilay izy e. Ahoana Rasta? Mba manala be mihitsy anie nareo zany miaraka amin'ity tizy be ity e. Kobon'ny lahy nga rabokona teo? Ao amin'ny tena terrasse eo lery rangaha. Hay, tonga dia tapero ary aloha iny dia andao atsy amin-drahalahy atsy fa hizara ny vidin-katsembohan'ny lisany aho. Ô Rabokona a! Voilà, c'est moi. Avia aloha nareo fa inona ary ity mandefa fisainana lavitra be ity? Ala matevina be anie io dinihanareo io fa tsy inona akory e! Aty manisa boby e! Eh allez. Allez. Ao daholo ve aloha tsika e? Ah, Rasefo. Sûr fa ao daholo angamba a. Ka zao ary. Reo ny bobo napetrak'i Rasefo. De reo zany no zaraintsika. Zany hoe raha nataoko ny kajikajy a, de manana 2 tapitrisa avy eo tsika ireo. Ao ve? Rehefa vita ny fizarana an'ity eto, de mitohy ny revy. Wey! Mbola bobaka be ihany koa ny ao an-trano ao e. Aza miafiafy zany lisany. Sady mandinika ny drafitra manaraka tsika izao fa efa misy raha hafandray any. Eh, tena misy sokajiny tokoa lahy ny fiainana eto ka. Ao ny tena sahirana ara-pivelomana. Ny sakafo anio vao tedavina rahampitso. Ny rahampitso mbola ankamatatra. Ao kosa indray no mitady an'izay ho arapaka fotsiny na dia hoe mba miezaka ny te hanorina trano kely mba hialofany aza dia sahirana ny mitady an'izay hameno tsinaiko. Ao indray nefa ireo sarangan'olona mba azo lazaina ihany hoe manan-katao, mitafy tsara. Fa ireo mpanam-bola be no tena mahagaga ahy ko. Misy ao anatin'ny herintaona monja dia mahorona trano be mijoalajoala vetivety. Ny sasany indray misolo fiara isam-bolana, amin'io le fiara faran'izay raitra be, le hika farany ireny mihitsy. Tena mbô mahagaga ka. Toa tsy nisy nidiran'le hoe nianatra sy tsy nianatra ihany anefa le izy raha dinihana ko. Ny ankamaroan'ireny aza ange toa tsy manana diplaoma mihitsy ny lasa ngetroka be ety amin'ny ville ety e. Eh! Za koa ty de ilaozako maminavina sy mieritreritra ny vitan'ny olona eto. Aleo miala eto amoron'ny lalana eto sao tonga eo indray le polisy polisy reny ka hahita loza eto indray za. Tsy hamelako tsony kosa isy ny androany fa tena tsy maintsy fongoriko hatramin'ny farany. Aa, tonga dia arao akaiky mihitsy ny brigadier. Aza avela handeha lavitra fa tonga dia akaiky hoa. Hitantsika eo ihany ny adiny. Rehefa mitifitra izy, miova indray ny planina. Tena manao koa aloha le fiara noentin-dralahy e. Hein! Tsy misy miala hoa io. Tena mitifitra ange zalahy zany commissaire e! Ahoana no atao? Aleo hivoaka eto amin'ny fitaratra eto ny lohako dia mba valio ihany koa zany sa ahoana sisa ianao e? Tena iny ve lesy dia tsy azon'lah kosa ry brigadier a! Aa! Ajanony ny daba dia eo lah hitondrako azy ka! Misakisana mihitsy elah! Tonga dia mivonoina elah ry Liva a! Tsy maintsy mitifitra isika fa tsy avela fotsiny ny ezaka efa natomboka a! Ao tsara ve nareo e? Ao tsara nareo a! Ah, efa ao tsara ka! Somary alefaso mafimafy kely ihany ny anao fa efa tsy tazana intsony ange ny vodin'ilay fiaran-dralahy teo e! Haingana ianao! Tena marina izany aloha e! Aleo hitsahako mafy ity ary e! Aleo hitsahako mafy ity! Ho aiza eo letsy elah Rakoms a! Asio lesy ry Beloha a! Ary io lavitra mihitsy! Samy hafa letsy ny fiara hika farany sy ny fiara tranainy be an'i lisany io a! Alefaso ilay tira tena mafy a! Ndao hifanenjika kely! Tsy mitady ho azy aho! Tena io fa tazako kely aloha zalahy inspecteur ka tsy daba mainty be ve izany ilay izy teo e? Io mihitsy ka! Izy mihitsy hoa somary ampio kely ny vitesse-nao fa tratrantsika ireo e! Za efa vonona be ato ny hitifitra amin'ny pneu-ny, haingana ianao! Tsika koa mbola aty amin'ny ville anie dia somary saina kely amin'ireto fiara ireto e! Raha tsy nisy an'io sirène manenoneno io angamba tena narian'ireo lavitra isika. Reo fa efa tena akaiky a! Aleo fa hivonona amin'izay a! Efa en position ve Larliva? En position a! Tandremo ihany fa sao dia any an-kafa no voatifitra an! Tena tandremo a! Aza manahy ianao commissaire fa efa kilalaontsika ity a! Aza manahy ianao! Eo amin'ny tsotsorimamby isarahany tsika letsy zao Rakoms a! Raha tsy taty amin'ny ville aza tsika tena nifampitsapa nifanenjika kely mihitsy saingy tsy misy ivalaparan'ny be loha lesy eto a! Mamy a! Tandremo ihany fa lasa mafy loatra ange tsika izany nefa reto fiara be e! Tandremo a! Tandremo fa adala mifita ange ny e! Tandremo! Letsy e! Fa olona inona koa ary tony adala be tony e? Tsy mba mahalala ny passage fiampitana fa tonga dia jonjona be fotsiny. Raha raha tsy fin teo tonga dia tena razana ny niafarany teo. Ratsy ny reniny ry mamy, tena ratsy a! Saika antsika natao hiaro ny vahoaka indray ity no namono olona ko! F'ialahy ve tsy mijery sa marenina no tsy maheno an'izany sirène izany sa mody mitapy e? An? Raha maro teo aloha hisy antoka an'lah mantsy eo a! Tena miala tsiny Rasefo fa maika loatra aho hamonjy an'ity mofo tapany latsaka ty ity toko tena azafady re Rasefo a! Hay le masiso indray hitoko. F'ialahy ve efa sasatry ny mena e? Zao lesy votsotra indray le azy efa saika tratra teo. Ka efa hoe ialana tsiny le. Sa mba afaka manampy kely an'ity mofo tapany ity nareo mba hasiana lasary kely ohatra? Tena faiziko mihitsy elah fa za ndray azo aninian'ilay eo a! Matiko elah androany a! Matiko elah a! Ah commissaire, ok aloha e, aa mitonia anao fa aty amintsika daholo ange ny mason'ny olona e! Sao dia ho afa-baraka amin'ilay tsy manjary io tsika fa andao hiala eto haingana ka, andao hiala aloha! Raha tsy ny voninahitra aloha no narovako teo dia efa naratrako elah! Marina moa izany e! Lasa elah mandeha any! Tena very maina indray liva ny ezaka an! Aleo aloha mody maka saina kely nga dia miezaka mivoaka daholo indray rahampitso mijery ny manodidina, aleo izay no atao. Aleo mba andeha hijery tsena ety aloha sady mba mijerijery ny manodidina fa ohatran'ny tena mihiboka ao anaty birao fotsiny ka. Ah! Zoky be ah! Salama rangahy? Hum? Ie salama, fa ahoana ny anao saika? Tsy izany rangahy fa mba tena saika hanontany anao aho. Hoe ahoana e, apetrao ny fanontanianao e! Hono hoa kay? Hum hum. Sao dia mba hitanao hoe aiza ho aiza ity Analakely ity kay izany hoe Anjomakely izany fa tena fanina mihitsy ny tenanay a! Ok. Efa in'efatra aho izao no nihodinkodina teto amin'ity misy rano mitifitra ambony ity fa ee! Hum. Toa izay alehako maneno sôhana daholo, tafaverina eto foana aho. Ise ity koa dia tena mampime mihitsy ka! Ka Anjomakely Ivato sa Anjomakely Ambatofotsy no tadiavin'i se? Hum? Hum. Ay koa misy an'izany? Ohatray. Dia iza amin'ireo ary izany no izy? Mety hoe fantatrao ve? Humm. Tena tsy haiko an! Aiza moa no ahafantarako izay tena hoe ho tadiavin'i se ka? Toa mba hampieritreritra ny eritreritra eto fotsiny ny eritreritr'i se izany an! Fa adala ary ve ity bandy ity sa ahoana e? Nefa toa mitafy tsara ihany lery an! Humm. Fa ty izy manao satroka ba be sy miaraka amin'ny capuchon be ty nefa ny andro ary ty tena midanika ny hafanana be mihitsy an! Ny solomason'i Lery an'izany mainty eny am-bozonany ihany fa mody tsy anaovan'i Lery fotsiny fa aleo tsanganany aloha toa ohatran'ny tsy vaovao amiko intsony ty bandy ty an! Ah, zany ve? Hum. Eny e, misaotra anao ary aloha niaraka nieritreritra tamiko fa mba maivamaivana aho zao. Hum. Mety ho hitako ihany le toerana fa mba nozaraiko taminao teo ko. Enao ty toa mbola lasa saina be mihitsy he! Za ve he! Aleo handeha fa dia misaotra betsaka zoky be a! Hum. Tena tsy milamina ity bandy ity. Ah, aleo hiantso an'i Liva aloha hanampy ny foka. Allô? Allô? Liva? Hum, ka izao e, mila renfort aho fa misy zavatra tsy mazavazava aty a. Bandy dimy a, tenue civile, tonga de Analakely, tapitra. Ary aleo arahana haingana le zalahy teo iny sao de tsy ho hita eo intsony ndraiky. Ah, kay le ty. Fa nareo ve tsy mijery ry zany sa ahoana? Toa mandona fotsiny. Hein, sady jereo izany fofona avy any aminareo. Tsy lety e! Fa nareo mandona indray no tsy mijery sa zay dominareo no tsy jerenareo e hein! De inona koa zao no ataonareo ety? Tsy fantatrareo nga fa mamay be ety amizao? Tsy hitan'lah nga io masoandro be midanika io? Nareo zany koa anie toa be sentiment be ry le masiso be ty e! De aiza ary ny lalan'ny bandy e? He! Andana mipitsika any ary lesy sao hipitihan'ny fofonay aty a! Any ny lalan'lah ary malaky ialahy any ny lalan'lah! Mba loza koa zany bandy zany e! Aleo miala sao hipitihan'ny haromotan'ny reniko. Eh, sady tsy laitra mihitsy koa izany fofon'ny lery teo izany. Maina lenan'ny orana ny fetra. Eh, de ahoana ry le masiso? Ahono ah? Sao dia mba hitan'ny lahy nandalo teto aloha le bandy ohatran'ny nanao satroka basy capuchon be iny e! De pataloha mainty an, de akanjo mainty. Mainty ambony ambany izany e, hitan'lah? Oadray! Oadray ahoana e? Angaha moa misy ilavanareo anay masiso tony ndray a? Fanontaniako lesy valiana a! Sao dia tsy tokony aty amiko ary ianao no manontany fa any amin'ny olona hafa? Zay le mahavoa anareo zay a! Anantonana resahana nareo a, miavonavona ery. Nefa rehefa hilikiliky ny olona mipitrapitra sahala amin'inona avy eo? Ary ny mahavoa anareo mpanambola sy be voninahitra ity ve tsy mba fantatrareo mihitsy a? N'inona e, n'inona? Rehefa mila vonjy aminareo zay a, de mahay milaza ery nareo hoe tsy misy. Nefa rehefa manambola sy tia tolotolotra, mailaka ery nareo hampandroso azy. Ny anay ange ary azato tsy fonareo ho anay e! Avy eo rehefa mba misy mahapoitra anareo de aty nareo no mibobobobo. Aa mangina ela be zany. Hitan'lah ve hoa le bandy teo sa tsy hitan'lah? Zay nge! Azafady aloha Rasefo a! Inona e? Sao de heverinao fa any amin'ny birao anao ary tsika izao? Hahahahaha! Sady aiza koa no nahafantarako an'izay olona tediavinao amin'ireto olona maro be mifanaretsaka eto Analakely ireto a! Humm! Ary toa mba manan-tsaina ihany anie le dia izany na dia izao aza ny fitafiany e! Toa be moral be indray le dia izany. Ary toa lasa saina be zato anao Rakomsa a! Inona e? Sa ve mba mieritreritra madinika omena ahy? Ka tsy maninona anie hoa na ariary zato ihany no omenao dia efa milamina e! Ah, fa izao ary e, ataon'ilay inona anefa ariary zato ary ataon'ilay inona? Ah, ok aloha fa maneno izany telefaoniko izany a! Allô? Allô? Aiza laitsany e? Aiza hoa laitsany? Ahoana? Mpanendaka ahoana e? Andraso fa ho avy e! Ah, fa maika ho aiza ianao Rakomsa? Le ariary zato anie mbola tsy azoko e! Ity lesy nen'lah, 1000 ariary iny, de mba mahaiza mitsitsy. Ka aka aoka aloha Komsera, tsy mety ty toko fa aleo ariary zato ihany e, mba tsy arahana lasa ohatran'izany tena mbô marina e! Fa le ty ve adala e! Aza mandany fotoana koa lah a! Aleo lah fa lasa e, mialà lah hoa! Eny azako, veloma de soava tsara e! De nanao ahoana hoe le mpanendaka ry Liva? Ka zay voalazako anao zay e, efa tena hoe ho raisim-potsiny zay lery no ohatran'ny nanjavona tampoka izany ange e! Fa nanjavona ahoana koa e? Angaha koa mbola misy an'izany ihany amin'izao e? Eny e, tsy tena hoe nanjavona tsy hita ange izany e! Fa izy eo akaikinao eo an, ndeha ho raisina ny akanjony no lasa lavitra be tampoka izany. Dia nifanenjehana fa tena tsy azo e! Ohatr'ireny moto ireny mihitsy ange ny fandehany e! Fa mahagaga koa izany ka! Tsy mbola nisy tao anatin'ny 40 taona niasako izany. Ka na zaza ange tena niaiky mihitsy ry mamy e! Tovolahy manao akanjo mainty ambony ambany izay ilay izy dia manao capuchon be lery. Izy aloha somary lava ny vaventy e! Dia miaraka amin'ny solomaso mainty be. Fa nampalahelo ange ilay ramatoa kaomisera e! Vola teo amin'ny asa 2 tapitrisa teo no tao anatin'ny poketrany dia niaraka tamin'ny telefaoniny iray vao avy novidiana mihitsy e! Akanjo mainty? Tena izany anie no niantsoako anareo e! Ary tena tsy nandiso ahy mihitsy izany ny eritreritro raha izany ka! Le fanday mihitsy iny ary efa mandady hatreny an-tsena mihitsy izany ny lerony. Izany ve kaomisera? Ary tena efa samy mirenireny sy mamely an-karihary koa nge izany ry lerony e! Angaha lery irery? Misy namany maromaro ireo fa tsy izy irery izany no manatanteraka ny afera ohatran'ireny ka! Tena tambazotra maro mihitsy ireo fa iny bandy iray iny ihany izany izao no samy miseho vatana amintsika ko! Humm. Tena misy olona anankiray mampamahamahana ahy koa ry mamy a! Tena marina e! Iza izany ry Liva? Sao mba mitovy ihany ary ny eritreritritsika e! Sao dia mba mitovy ihany e! Aleo aloha handinika tsara dia teneniko anao ihany rehefa mitombina ny eritreritro e! Eh, de mba aiza indray ve zany zao no hahita an'le iray vilio arapaka? Ny olona moa ty zany to. Mifamezivezy maika hamonjy ny asa sy izay mety ho fidiram-bolany avokoa. Za ty toa ilozako mitorevaka eto amin'ny sisin-tambohan'olona eto fotsiny. Eh, mba ho aiza moa e? Ah, aleo rangahy miala eto de mba mijery an'izay mba ho anjarano any e. Oh, jereo anie reto villa be an'olo reto e. Raitra ange izany, tena mbô marina, tena hoe tsara mihitsy. Mifefy tamboho miaraka amin'ny bazy be le matevina be. Ny trano ao anatiny amin'izany tena ohatran'ireny le hoe tsy kasin-dalitra ireny mihitsy ko. Ny olona ao ve zao tsy miaraka amin'ireny le quatre-quatre mainty fitaratra be ireny? De miainga fatratra any ambany hatrany ambony. Hein, tena ohatran'ny hitako eto. Sa ahoana re e? Aleo rangah zay no atao fa tsy misy mangataka vote maina izany e! Lasa azy e! Hay! Zato vavahady zato! De ahoana zao no mandondona ato? Ary misy soratra hatramin'ny vavahady hoe Rapanana! Hehehe! Tse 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 tse! Lafatsaka! Ary aleo dondom amin'izay aza ko! Ody! Atao tonga de voa azy le izy vao domiko teo. Aleo rangaha mandroso fa toa tsy misy olona manatona akory ato ko. Tena akato lesy izany ra Ivo. Ny paradisa aloha zany mbola tsy hitako e. Zaridaina milamina, voninkazo isan-karazany. Garazy indray mirafitra tena tsara miaraka amin'ny fiara raitra be. De villa roa samy hafa mihitsy. Aika karazany roa mihitsy ny ato ô! Andray, ary iny ry trano kely ambony ry? Andraso aloha, ary toa misy olona kay ao anatiny ao zany, sa io ve zany ny mpiambina ny tanàna? Aleo hanatonana eny aloha. Oh, mama, mama, ty voaloza. Tena mahatata. Alika be roa kay reto alohako reto ko. Variana nijery ny hatsaran'ny tanàna de tsy hitako hatramin'ireto. Ty voaloza marina. Oay, reny koa misy Ako telo, sady le karazany le tsy mitsitsy mihitsy reto ko. Tena roviko lahy sisa mety lamaody le masiso raha izao a. Raha mbola hoe ho tafody koa. De, de inona no atao? Soa ihany aloha fa mipetraka mandinika eto fotsiny reto e. Toa ve zany le le hoe mahalala baiko? Ah, iny fa nidina le olona tao anaty trano kely ka. Sa araona asiana fitsoahana moramora ty fa efa mitsikitsiky be le alika raiko. Ao eto ara-tongotra, ah, maty ah, mama, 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 ah, vonjeo e, vonjeo! Ao daholo ve ry zalahy? Asio horakoraka kely any aloha e! Bon, départ amin'ny 9 alina. Villa lehibe anankiray no amboarina anio alina. Tsy mivilivily fa tonga dia direct ao Andrapanana. Raofina daholo izay hita rehetra ao fa tsy mifidy isika androany. Dia izao a! Reto avy ny élément mandeha androany. Rasta, Beloha. Lisany moa izany efa akama tsy mamotsitra dia tsy afaka miala amin'ny sera. Raha bokona de fandray. Reo tsika no mamita ny afera. Oay, saika adinoko. Le dagay koa mandeha a. Elah lavalava mantsy de mijery an'izay ao ivelan'ny tamboho ao. Zany hoe miambina sy mijery ny aty ivelany lah. Sao de misy mahatsikaritra ny diantsika ao. Ao ve? Ok ary. Araka ny tatitra sy ny dinidinika niarahana tamin-dRasefy be a, dia izao ny plan ny tanàna ka samy mihaino tsara, sao dia hisy hamalaka ireo indray ka votsotra ny azo. Tonga dia miparitaka ny lohan'ny lisa manao vinany eo. Vilahan-dRampanana Omer Manjaka no idirantsika androany. Tandremo fa misy alika be ze maromaro ao a! Elah ry Rabokona no efa manana spécialité amin'izany. Tonga dia taperin'lah ny ain'ireo alika ireo. Villa be anakiroa ny ao. Ka le faharoa zany hoe le ao aoriana no misy ny deba. Ao tsika no manao ny afera. Ny mitondra ny daba tsy miova ihany. Ny ambiny samy manao ny tandrify azy. Ny mijanona eto amin'ny toby kosa tsy maintsy ankiniko amin'ny lisany izany ry Mains a. Lisany no miandry eto dia tandremo sao dia variana amin'ireo vehivavy ireo eo fotsiny lisany. Ka dia tafiditry ny fahavalo ny tanàna. Hein, mamay lisany a! Samia ary manomana ny fitaovany lisany dia samy barakay! Vonona ve lesy an-dralahy? Iza no tazan'lah ry Dagay a? Hay, milamina izany e. Tairo ary e. Alika koa efa vitan-drabokona teo fa afaka miditra tsara tsika. Many tsara ny fitaovana na dia izany aza. Zay, lasa izao ary. Janona eo lah ry Dagay a. Tsy miova ny signal raha sanatria misy alerte. Rasta! Tonga dia vitao ry mpiambina resy tory be amin'ny trano kely ry. Resy rabokona tonga dia hamaha ny tranon-dRampanana dia manaraka lisany rehefa vita ny anjaran'ny lisany. Ndao ary. Avy rabokona. Vita izay vao. Andao ary tonga dia hiditra. Idiro tsirairay ny efitra dia amano izay tratra ao. Aza misy mihetsika daholo a! Tonga dia aparitako amin'ity ny loha raha be vinany eo. Ambony ny tanana dia atoroy moramora ny misy ny vola. Tompoko. Tena efa ahoana ery zalahy zany inspecteur e? Zany e? Jereo, jereo fa ohatran'ny mahita olona mivezivezy ary eo an! Tena taraiky kely tsika marina inspecteur a! Tena marina izany ry mamy a! Hum, tsy maintsy miova indray izany ny paikady raha ohatran'izao ka. Tena zay mihitsy ka! Hum. Tonga dia omeo ary aloha ny an-dry zalahy ao am-padiky ny tamboho sao dia tonga dia hitsotsotsotso eo fotsiny ry zalahy eo an! Hum. Dia ireto miaraka amintsika ireto indray an! Aleo fa za no hitondra azy. Ny signal fotsiny aza adinoina rehefa tonga ao fa sao dia tsika indray no mifampitifitra ao inspecteur a! Ah, voaray izay fa lasa ary ah! Sao dia taraiky eo tokoa tsika mantsy ka zay. Zao ah, zao zay. Ya, ya. Aza mitsitsy mihitsy rehefa mamaly zalahy tonga akaiky atao. Marina izany mamy a! Oay! Tena tonga maimo ry zalahy. Asio fitsoahana amin'izay aloha dia ataovy ampy aloha izay efa azo. Tsy hamela kosa aloha lisany androany e. Ela izay mifampitadiavana izay. Hanahy lisany androany. Hmm, efa mailo ihany lah Raliva fa manana basy ange ny ady vazaha zany e. Hmm. Inona koa ary no nataon'ilay dagay tao fa toa tafiditra ato anie ny ady ve izany e? Anarany koa ilay mpandiny mba lava fa toa tsy mamely mihitsy ka. Marina raha tsy voadidiny izay izany. Tena izany mihitsy ny fahenoako an'izany feom-basy mifamaly izany. Sady efa misy koa ato anatiny eto. Aleo aloha hisisika ato rangaha. Ary aleo aloha andrasako eto iny bandy iray ohatran'ny mihazakazaka be iny a. Ahay ialahy androany. Aleo mody miafina aloha. Ohatray. Ary nankaiza izy teo? To, toa tsy tazana intsony le ty e. Za ve hita ny aty eo e? Pss! Tena efa misaoty amin'ny tamboho le maty marina. Ry zalahy zany koa anie to tena manao kinangananga e. Reny ve dia avela andeha fotsiny e. Tena tratraka ny rano ry bandy misaron-tava. Sûr aho fa tony izany ny dahalo nanafika tato. Ary tsy andaniako bala ialahy fa samboriko ohatry ny misambotra fanday androany. Tonga dia jekiko avy ato aoriana dia tonga dia kindaiko dia aheliko fotsiny iny basy eny aminy iny. Lazao ary e! Ary aloha hitsokitsoko hiditra amin'izay fa ohatran'ny mba efa milamindamina izany feo ato izany a. Ka Elisa izany no tena fandripaka eto amin'ny tanàna eto e! Ary aza mieritreritra ny hetsika mahery intsony a! Te, tena tsy zay rangaha. Elisa ndetsy e! Mba mba sanjila ny anay ny androany. Tsy afa-bela ialahy androany e! Hoe mba voay rangaha. Tsy amelako ialahy! Tsy amelako ialahy! Afa-baraka ny badika. Ahay nahatratra iray ianao inspecteur. Tsara kosa izany tena mety izany. Azo ty ka. Ary aleo tonga dia entina ary amin'ny birao ilay aloha. Any no anaovana famotorana. Izay mihitsy commissaire. Any ivelany any manko ohatran'ny tsy misy intsony fa tonga dia nataoko tsara aza daholo ny tany. Ah, voaray commissaire. Ok. Tonga dia entiko lery izany dia nareo no miresaka amin'ny rampanana ao an. Zay fa lasa. Ah, ok inspecteur. Nanao anarika ny alina tato a. Nafana sa nangatsiaka? Ohatry. Ary ohatry ny tsy niteny ialahy zany a. Sa mbola matory? Tsy miala aloha ny dadavody e. Ohatry ny mbola mafy loha mantsy. Angaha tsy misy mafimafy noho izany e? Ah, ary toa manao bebe loha lety izany. Firy lisany nanafika ny tranon-dRampanana dia aiza ny tobin'ny lisany? Toa tsy mamaly ihany lety e, a? Asio daka kely indray aloha dia ho hitantsika eo e. Tena mafy loha zany lahy a! Zany ihany e! Mitady mantsy ialako. Kila mitady ka. Maninona lahy no manao adin'ny kanosa kosa e? Ny anay ity izany a! Vao rangaha ty rojo vy ty dia andao hanao raisiraitsika. Aza manao adin'ny kanosa ohatran'io ialahy. Ah, fanontaniana tsotra no apetrako amin'lah. Dia ny mbola tsy miditra amin'ny étape mafimafy tsika dia valio aho. Aiza ny tobin'ny lisany a dia firy lisany niaraka omaly alina? Ha? Tsy tokony aty letsy izany fanontaniana izany mandeha. Ary mitady ahy mihitsy le ty a. Zay ary ny tontolo rehefa tsy ampy amin'lah le teo e. Mianatry ny mamingavinga mantsy le tiako. Kay. Ahoana e? Tena efa tsy rariny intsony izao ry baina. Zany le tiano izy a. Sao heverin'ny lahy fa sac de sable ary aho no ianaran'ny lahy miady eto. Vao ara tena mafy elah! Ary aza manao adin'ny kanosa ry ty e! Ohatry ny mbola be vava ihany le ty a. Ndraso ary, ndraso fa hiditra amin'ny lalindalina tsika rehefa tsy nampiotsina amin'lah zany. Vava aza! Ary aleo aloha esorina mihitsy ity saron-tavan'ny lahy ity fa mila hita mihitsy koa io endrika lahy io. Inspecteur a! Inspecteur a! Vetivety anie ianao azafady e! Mety. Zao aho mbola hiverina amin'ny lahy eo aho rehefa avy eo fa hifankahita kely tsika. Ho hitan'ny lahy zany. Ah, inspecteur a! Ino tompoko? Mba raiso kely ireo olona ireo dia rehefa avy eo ianao a miverina eo amin'ilay jiolahy ao e. Mahakasika an'ity taratasina moto very izany hono hoe? Tsy misy ataoko manko io taratasy io fa mety any aminao kosa e. Azafady aloha e. Dia mba mahalala fomba ve ireo sa dia mandeha mikoriana ohatran'ny rano fotsiny eo e? Ho hita eo ny ataon'ny kaomisera. Ary aleo ary aloha atsy amin'ilay bandy atsy aloha ary aho e. Eh, ndao kaomisera ary. Ary fa angaha raha tsy nataon'i Liva tato ilay bandy iny e? Toa tsy misy n'iza n'iza ary atoko. Sa atsy amin'ny ilany atsy ve? Aleo rangah jerena. Ary ohatray! Tena sady tsy ato anie ny tsy atsy a! Ary toa ilay rojo vy sisa tsy hitako eto ity ilay ty e! Hein! Sanatria ve ka notambazan'ilay jiolahy ny vola tato Liva dia nalefan'ilay jiolahy? Tena matin-dRampanana marina! Tsy vitan'ny matiny fotsiny fa votsotra koa ny vola be izay efa nampanantenainy ahy a! Tena loza kosa ity e! Ary aleo aloha anontaniana Liva ka! Tsy hanaiky an'izao kosa aloha e! Tena tsy hanaiky aho! Misy tsy milamina ah, ah. Oay, efa lasa ve aloha le olona teo sa mbola ao e? Ah, efa lasa zareo ka. Fa ahoana, ahoana commissaire? Ahoana inspecteur? Aiza le babontsika tao? Nahazo tao indray dia tsy mizara an! Amin'io tonga dia nalefanareo fotsiny ilay bandy. Aa, tena tsisy an'izany teo a! Mbola ao lery ka navelako tao mihitsy. Tsy misy an'izany rangaha hoa! Sao dia mba manao fika masiso koa ary nareo izany an! Sao dia hein! Hum, aleo jereko aminy mihitsy fa tena navelako tao a lery commissaire. Andao ary ko! Zao, aiza, aiza zay eo zao? Tsy misy eo, aiza zay eo e? Tena hafa indray izany a! Hafa ahoana e? Aa, sao dia mba ianao ary manao zavatra hafahafa ato ary mamy a! Tena mba marina e! Dia ahilika ao aty amiko indray izany, ahilika ao aty amiko indray! Ka na ny lakilen'ny rojo vy anie ka any aminao e! An? Zany ko, nefa le rojo vy iny zao a, iny aminao iny. Dia heverinao fa za indray izany no namaha azy teo? Hum, tsy fisan'ny kaomisera ny zavatra ohatran'izao a! Tena mba marina mafy e! Hum. Fa ahoana marina ary izany e? Hitanao izany e? Ny lakile anie mbola ao ambonin'ny latabatra ao e! Nefa ity mivaha, dia lasa aiza koa izany le ity ka lasa aiza? Nefa anie Raliva vola be atsika iny e! Aleo tonga dia asaina tadiavin'ny zalahy iny any ivelany any aloha e! Sao dia mba tsy mbola lasa lavitra kosa aloha. Hum, tena miala tsiny aminao aloha kaomisera fa tsy mahavita an'izany e, tena marina e! Tsy mahatoky lolo izao zavatra miseho izao kaomisera a! Inspecteur ka na izaho aza anie mba gaga amin'izao e! Aa, aleo fa za no haniraka an-dralahy e! Aa, tonga dia aleo hijanona kaomisera. Fa ahoana indray kosa e? Hanary vola ve rangahy ty a? Kaomisera, iza no tianao? Hihitsana ny voninahitrao sa ho very ny vola izay mbola tsy fantatra akory a? Sady izany vola izany koa ve moa no fianianana natao rehefa hoe lasa kaomisera ka a? Ary toa mba mianatry mianakena ange nareo zany Raliva e! Tena marina kosa aloha zany kaomisera a! Tsy vao oviana moa tsika no nifampizara tamin'ilay afera ray iny dia eo ianao dia manadino ny lasa eo indray a! Tena mila mailo ialahy manomboka izao ry Liva a! Ho ratsy ny tantara. Odry! Inona ity mahalasa saina anao ity inspecteur a? Aleo any henjika an-dralahy sao taraiky eto ka! Ahoana marina ary e? Za ve manao maso be tsy mainty le bandy iny? Hum. Aleo mihitsy aloha jereko tsara ao amin'ny cellule ao e. Tena tsisy n'iza n'iza mihitsy ato. Ary ohatry ny mpanaka be nge ireto vero ireto izany e. Fa ahoana ary e? Asa e. Aleo andramana atsofoka ato ny loha raha tafatsofoka. Tena atonina olona ity. Mety teto izany ny nivoahan'iny bandy iny. Dia ahoana anefa ny namahany an'ilay rojo vy ka? Dia taiza izy no nivoaka no tsy nandalo teo aminay teo? Tena mbola baraingo be daholo izany fa mila mitandrina tsara iaraha ry Liva manomboka eto a! Tsy misy azo atokisana intsony izany n'iza n'iza. Miady irery ialahy manomboka eto izany ko. Fa ahoana moa ireny fikanao ireny ry Kalanoro? Toa navelanao hitsoboka tany ny bandy. Amin'io gety tsy gety ny nahazo ahy. Fitia tsy mifamaly ny antsika e! Nga raha azonareo izay mety aminareo dia ataonareo ohatran'izany ah! Azafady ah! Tsy azoko. Fa inona moa izany ny fanamby tsy voatanterakitsika ka? Tsy efa azonao daholo ve izay notediavinao rehetra taty aminay? Tsika kely aza manao izay hahatezitra eto ah! Vetivety anie ianao dia any ambany rangolahy e! Tondro tokana dia tsy hita eo intsony teny io! Tena aoka rangaha, aza mbola miakatra aloha ianao ry Noro a! Inona no tsy milamina fa azo ifampiresahana daholo anie izany e! Koa tsy notanterahana hatramin'izao. Fa inona anefa izany e? Angaha ianao mila sorona indray sa mila inona? Tsy vao omaly moa izany nanafatra ny lehibe anareo aho. Tsy vao omaly e! Alohan'ny nanaovanareo an'iny afera farany teo iny aho no nanafatra azy hoe mba haka fon-jazakely sy rahavelona ho anà. Nefa aiza ze eo? Toa fampanantenana poakaty fotsiny ny azy. Soa ary ty fa mbola navotako tany fa raha natezerako navelako ho fatin'ny olona tany ty. Ny kary kosa ve nama manao ny ataony dia ny saka no voatapan-drambo a! Kay ve ianao nanafatra an'i Ngah-lehibe e? Tena tsy tongan'i Lery taty amiko anie izany hafatra izany e! Fa maninona koa ary lery no mitelin-kafatra ohatran'izany? Aza mifanilonilika andraikitra eo ry ty a! Rehefa ambodia dia ambodia fa tsy misy hoe ahoana na ahoana amiko. Sady tsy efa fantatrareo koa angaha fa tsy nambolana izao. Efa iray mivolana maninitra aza izao aho tsy nahazo ny anjarako. Mahazo tenisany raha tsy mahatanteraka an'io baikoko io aho. Fa mialoha an'izany a! Ah, ahoana? Eo re fa tanterahanay daholo ny teninao an Andriambavilanitra. Mila ronono dimy litatra aho izao ankehitriny izao. Ao aorianan'izay a, tsy maintsy tonga eto izay raha velona sy fo izay hampitomboko ny heriko ary iarahantsika miasa ihany koa raha mbola te hanan-karena tenisany. Ah, voaray izay ry Kalanoro fa hono hoa. Inona indray? Mba misy fangatahana kely ataoko ity raha mba mety. Tsy mandray fangatahana intsony aho izao. Andeha tanteraho aloha ny ahy izay vao manao kabary tsaka eo ndraiky. Ka le hery hanatanterahana an'izany indrindra anie no saika anontaniako anao e. Tsy mandeha hoa! Ora telo no omeko anareo hanatanterahana an'izay a! Raha tsy tafaverina eo nareo dia foana ny herin'ny be manaiky sy ny maso be tsy mahita any amin'ny tenisany rehetrarehetra any. Ary andana amin'izay hoa mandeha any. Ah, ok ary e. Asivo apetraky ry zalahy eo ambony latabatra eo le ronono, zay vao mandeha nareo. Efa mangetaheta be aho zany. Ry Yvon kosa rangahy tena mba manimba refika. Kay kalanoro nanafatra ohatran'izany fa tsy nampitain'i lery taty amiko mihitsy. Zao rava ny ketrika be tao amin'ny rapanana. Fa za kosa aloha miaiky ny herin'ity kalanoro ity mihitsy. Saika taraiky tany lah raha tsy nisy azy zany. Fa ny hanatanterahana an'ity ketrika nolazainy ity zao no atao ahoana le ty e. Aleo rangahy miantso an'i Rapokona dia midina any ambanivohitra Sahabe any aho. Any izao no misy an'io zaza nolazainy io. Ary aloha tsony lery dia miapsa sao dia taraiky eto ka. Ora telo ihany mantsy no nomeny anay teo. Or Kialanoro a! Kialanoro! Ty ny sakafonao. Mivoaha tao anaty lavaka tao. Ta sakafo mbola tsy vonona akory ny aty. Izao koa ve mbola tsy mahay ihany e? Mbola tsy mahay. Aza manaitra rangahy fa tsy. Misy anà daholo ry ty ny ato anatin'ity trano ity a. Fa mba vetivety kosa dia nisan'izany a. Etsy ampatorio etsy amin'ny vato fisaka ampovoan'ny trano etsy ity zaza ity fa ah, kra maika hisakafo ah. Fanday anie ity ry Kialanoro e. Mbola tsy mahalala foana angaha ianao? Ary ao no anaovako azy ary e. Ny antsy be koa moa mbola ety amiko ka aleo anatanterahako azy ianao. Mandray vonona sisa ianao fa aza matahotra. Andraso aloha ry Fanday a! Tsy tonga dia ajetaka io fa mbola miandry lera kely tsika. Latsaka dimy izao ny amin'ny valo alina. Aleo manaja lera pile ihany rehefa mandatsaka aina ohatran'izao. Ka za efa mba vonona be kosa ange e. Ary hono marina hoa. Inona moa izany ny hinananao an'ny fon'io zaza io rehefa vita eo? Fa ty ve lasa adala e! Ny vava fa inona indray? Ka izy ireto anie to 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 mitovy ko. Inona no mitovy? Inona no mitovy? Ny lavakoronao sy ny vavanao. Zaho aho mantsy vao tena nahita mivantana ny tavanao fa tahako ny volo lava be anao io foana ko. Miala tsiny aloha fa ohatran'ny hoe eh, be adroadro izany foana aho. Hum, nareo marina. Sao dia heverinareo fa zakanareo mantsy ny mahita ny endrikay raha tena hoe ampisehoana ianareo io a. Zany ve tsy fampiesonana fotsiny? Afenina fa ratsy angamba hoe tena ratsy anie izy teo e. Andramana zany, andramana. Zaka sady zaka. Ah, eh, mama. Ah, ok, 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 ry Noro a. Ah, ok, ah, ok zay. Kay le ty. Zaka ratsin'izay olona. Sao mba tsy olona ary ty. Sady misy hery misintona hafahafa izany avy any aminy. Vao mahita ny masony, tonga dia ah, tena tsy lasaka. Ary alefaso Ah, ny sorona. aleo fitainengana ny sorona dia miala. Alefaso mihitsy ny sorona. Eo variana amin'ny heriko eo fotsiny. Ah! Sa taramiko? Taramiko ka! Eny ary. Aleo tonga dia adaboko eto ambonin'ny vato eto ity izany. Sady mbola natory koa izy teo. Aiza moa ilay antsy be teo indray? Tonga dia mifono izany no alaina. Andraso aloha, andraso aloha. Tapaho aloha ny tendany an, dia tatazana ny rany. Tony koa rangahy tsy mba mahay miasa mihitsy ka. Tena mbola tsy zatra raharaha mihitsy ity. Alefa! Hitako taiza moa izany hoe mamahana kalanoro e? Efa ritra angambany ka. Efa tsongoloko mahitsy izy ity. Efa tsy misy mitety intsony. Dia tropary amin'izay ny tratrany ary alaina ny fony. Aleo tonga dia sotroiko aloha ity rà vao mafana tsara ity. Ah, mahita elah ty ry ditra. Hay, dainy le ty. Le misotro rà kosa aloha tena tsy vitako ka. Mamololona indray. Raha mba fanao anaty ady mahazatra ihany, tsy dia mampiverina aina intsony. Ary aleo ary loharana amin'izay ity ny fony ity. Misokatra koa ity ny tratrany. Efa azo ny fony e! Ela loatra! Dia izy mbola mitepo iny ny ilaiko fa haingankaingana! Dia tonga dia miala eto ity rehefa vita izay asaiko atao fa sao dia alemy tsy fidiny eto fa hisy hery vaovao ho avy eo ka ndrao dia hipitihan'ny faharatsiany eo ka! Hmm, ka nanaona ny tohin'ny fikarohanareo an'ilay jiolahy tratra teo ny komisera? Hita ihany ve sa tsy hita? Hmm, inspecteur, angaha tsy tena mahagaga e? Fa ahoana e, an? Ka tsy hita ange ny nanjavona an'i Lery e. Hmm. Na ireo mpiambin'ireo ary anie ka tsy nahita olona nivoaka tao akory e. Firy andro aty aoriana tsika izao an? Na ny sisin-dresaka aza tsy ahenoana azy mihitsy inspecteur. Tena mba henjana koa izany ka. Tena raharaha ako. Na za aza ange tena lasa saina ihany e. Olona mifatotra sy midaboka amin'ny tany ange no nialako tao e. Nefa tsy hita tampoka vetivety teo izany. Tena. Ny tena nahagaga ahy dia le vy misy ny biloka ao io. Ka zay indrindra mantsy. Io mihitsy no tena mahagaga koa e. Sa ve le ry ny mafy tanana be inspecteur? Na izany aza kaomisera, tsy ho possible mihitsy hoe ho voafolaky ny tanana mihitsy iny. Zao aloha inspecteur, zavatra roa no alehan'ny eritreritro an. Hoe ahoana ka? Ny iray dia hoe mety nahita fitaovana tao ve le ry dia nampiasainy. Ny faharoa indray an, Hoe? tena mety mampiasa ody gasy ry zalahy ireny ka. Jereo amin'ireny fanafihana matetika ataony ireny foana anie e. Tsy mety tratra mihitsy ange le rony e. Ny ahy angamba kaomisera a, le eritreritra ho faharoa no tena ifotoran'ny saiko e. Tena efa nitsiry tao an-tsaiko koa mantsy izay. Io zany tsy vitan'ny herin'olona fotsiny no hoe zavatra ohatr'ireny e. Zay kosa aloha e. Ah, dia ahoana rozy ianao ka? Inona ny paika mety hanjavona an'ireny e? Raha izany mantsy an, tena mety ho sarotra ny ady an. Mila manomana mafy tsara tsika. Ka zay indrindra kaomisera. Ah. Vao niantso ahy teo izao i kaomisera Tolotra. Ay, hoe ahoana ozy lery? Nanontany izy aloha hoe misy dossier momba an'ilay raharaha fandeha ve ozy izy any aminareo? Dia eny hoa. Dia nahazavaiko taminy teo daholo moa izany ny fandehan'ny raharaha rehetra e. Dia mba mahita hevitra ve hono izy sa dia mba te hahafantatra vaovao fotsiny koa ka? Ry zalahy ireo mantsy matetika toa mitavandra fotsiny izay ihany a. Ka eo indrindra tsika izao kaomisera. Hoe ahoana? Le toby mihitsy hono hoe no hitan'ny mpiara-miasa aminy any. Ka asa mety afaka miara-manatanteraka ny asa ve hoe tsika sa manahoana fa ohatry ny ho sarotsarotra aloha le izy kaomisera a. Zay ary le izy. Raha ny amiko aloha an, toa tsy mazoto aho e. Rehefa vonona zalahy dia aleo ataony any indray inspecteur. Ka zay efa voalazako anao zay fa tena sarotsarotra le izy e. Zany mantsy aho. Le izy toby somary mihataka kely ny ville, dia voadidina ala matevina misy azy. Somary misy tery le izy satria jerena ohatry ny akaiky nefa rehefa anatona an'izany dia miha manalavitra hatrany. Inspecteur, sao dia mba hitady faty any ary zalahy reny ka. Tokony mpiandry anie na le mpivavaka fanta-daza ireny izany no makany amin'izany e. Aiza no andresen'ny basy sody gasy an'izany? Resaka taingina fotsiny ny azy zay inspecteur fa aleo any zany as. Tena sanatria ve ka hitombina ny eritreritro e? Toa mandà mafy mihitsy mantsy mamy izany. Nefa izao raha ny tokony ho izy e. Izy mihitsy aza no handrisika sy hitarika ny famongorana an'ireo jiolahy ireo. Fa raha manana hanoherana an'izany moa izy, tsy hita anie izay olana e. Ny élément tsy alefalefa fotsiny amin'izao anie inspecteur ka, marina e. Ka izay moa izany no ilan'ny fanampiana avy amintsika ko. Hum, ndraso fa mety hahita solution ihany ka. Izany e? Ein, hitanao, misy olona fantatro izay any aminay any ambanivohitra any. Dia aleo fa antsoiko izy dia iarahantsika mamaha io tolona ity e. Fa ny fanety be ny firenena izany commissaire tsy maintsy fongorina fa tsy avela miririry ohatr'izao izany. Ah, marina aloha izany inspecteur. Tena tsy hanao sorona ny amin'izany aloha raha izaho e. Lisany no avelako mialoha lalana any dia manaraka moramora avy ato aoriana eh. Ka zao commissaire, aleo fa aleo aho fa hiantso azy dia hanomankomana an'izay mety atao dia eh, milaza aminao ihany rehefa vita izay. Ah, marina izany ka. Eh, dia efa miantso topy avy amintsika fotsiny mantsy sisa zareo any amin'ny commissaire tolotra any. Eh, eny ary inspecteur. Efa vonona daholo ve zany ny drafitra mety atao ry Liva sa ahoana an? Eh, tsy taitra ianao f'efa vita daholo ka. Hay kosa. Zao a. Anio hariva amin'ny dimy tsika miala eto. Dia mety hoe tonga any tsika ohatra hoe amin'ny 9 alina. Ny fitaovana efa vonona daholo. Fa izany hoe ny fametrahana ny drala zao no voahamafisina rehefa tonga any satria misy toerana kely maromaro tsy mety ho hitan'ny GPS eo. Fa aleo any an-toerana mihitsy izany vao jerena e. Ah, hay kosa efa milamina daholo. Ah, efa milamindamina ka. Miandry lera nge izany tsika dia izay e. Efa amin'ny 4 ora sasany mantsy izao an. Ny ekipan'ny tolotra koa izany an, efa miandry sisa ko. Ny azy efa any ny sasany ka. Manara-maso ny manodidina moa izany e. Ka aleo tonga dia ampiomana ny ambiny ato tsika dia manainga ary e. Mbola maro koa manko ny fitaovana hoentina ko. Ah, andao ary e. Ah, izao an, tonga dia hiandry any amin'ny fiara aloha izany. Mety hanao ahoana re ty ady atrehanay ty e? Ho vita sa tsy ho vita? Sûr mantsy fa ho hery samy hafa zany no hifandona aty ko. Tena sambany aho vao hiatrika ady ohatran'ity ka. Aleo andeha ny ady dia ho hita eo e. Ny lehilahy vonona rangahy ny aty a. Ka andoharana inky tsika e. Zao a, tsika sy ianao a miaraka amin'ity fiara ity dia ry zalahy efa lasa mialoha lalana ao. Mety zany inspecteur, andao ary e. Dia tena mba tsy mety ho afaky ny embouteillage koa ty lalana raiky. Dia mahagaga rangako. Aiza ko isaky ny mandalo eto aho na hariva na atoandro na maraina dia mitohana ohatr'izany foana rangako. Inspecteur, angaha hita fa dia miaina amin'ny zava-misy e. Ny eto foana no aloha fa ee. Ka zay mihitsy ko. Mba mangataka za sefo o. Ohatray. Le ty koa lesy manaitra tsy inona ary nen'le ty. Ka ny fitaratanareo tsinona tsy miditra o. Ngamba raha mpanendaka na mpisito mahery aho dia efa lasako io volom-bavanao io ko. Mba mangataka moa ra sefo a. Hum, hay le masiso indray ty. F'elah ty ve zany manara-maso anay mihitsy sa ahoana e? Ohatr'izay tany alehanay a dia ahitanay an'lah daholo a. Ka raha izany ange zany no fandehany Rasefo dia nareo no manara-maso ahy satria nareo no mahita ko. Eo rangah mba ameo na ariary 100 ara tsy maninona. Ary ahoana ary ty amboteazy be tsy mety mikisaka ty mihitsy a? Fa ho aiza aloha zany nareo zany Rasefo a? Tôbilien-dehibe mihitsy ko sa andeha hampandry tany sa ahoana? Ah, manginy lahy ruine lahy zany, tsy misy zavatra fantatr'elah zany melah lah. Ka sao de mba misy hanampiana anareo ihany ko ohatran'ny hoe hanafika nareo amin'izao paozinareo zao ko. Ary ahoana koa raha no ahafantaran'lah an'izany e? Misy jiolahy faizinay kely letsy a, misy jiolahy faizinay any. Mampihorohoro amin'ny dika mantsy ry zalahy reny ko, miseho azo maditra. Andao inspecteur fa efa hamarana fa mora. Ariary 100 moa, ariary 100 Rasefo a! Eo moa Rasefo, ary 100 fotsiny moa. Ty lesy dia mandany lah mandeha any a! Lasa elah. Misaotra Rasefo a! Hum, mba lalina mihitsy koa le zalahy raika. Ohatran'izay misy antsika ange commissaire dia ahitana azy daholo e. Ah, tsy atao mahagaga izany e. Ny mpangataka anie ahitana azy daholo izao rehetra rehetra izao e. Eny e, marina aloha izany e. Hum, fa aleo ary hifantoka amin'ny familiana amin'izay aho fa efa malalaka ity ny lalana e. Ao tsara ve ry Noro a? Nahafinaritra ihany ve? Zavatra tsy mbola niainako tao anatin'ny 60 taona ve dia fa mba sahy koa ianao ka. Zay indray nareo zay a! Mbola tsy mahafantatra an'i Fanday ihany ve hatramin'izao e? Fa mba firy aloha izao e? Tena efa amin'ny 8:30 alina kay. Dia ahoana? Mbola ampiana ve sa? Fa nga izy ity any mbô hita ry anona natao sesikibo a! Mahaiza mionona amin'izay efa azo sao ahitan-doza ny fanararaotam-pahefana. Ok aloha fa maneno ny telefonako. Allô? Allô? Ahoana sefo a? Milamina tsara ka. Sa misy sera miainga any? Ny aty koa efa tena maina be a! Serasera an'lah inona e ha? Iza ndray lisany tsy mailo ao amin'ny tanàna ao ha? Fa inona ary ty aviavy be anao ty? Fa misy inona? Zao dia zao lah dia angony ny bandy. Ambeno ny tanàna fa misy polisy be dia be tonga manafika any amin'ny toby any. Maninona? Fa ahoana ny ahitan-dralana ety e? Ka izay no ilazako an'lah inona fotsiny ny ataon'lah isany any ha? Maromaro ry zalahy lasa miaraka amin'ny fitaovam-piadiana any. Mailo tsara ihany dia ampiasao ny fitaovana rehetra izay azo ampiasainao fa sûr aho fa efa tonga any izy izay. Fa misy inona hono ry Fanday toa taitaitra be nareo izao no miresaka? Misy zavatra tsy milamina hono ato an-tanàna ato e. Fa angaha akaikin'lah io Noro? Ee, io mihitsy izy io. Meo avy vetivety aloha. Hum, teo no fa hiresaka aminao Yvon e. Ahoana hono? Ahoana izay? Fa misy inona ry Yvon? Fa misy inona ahoana e ha? Tsy tokony ianao ve no hiantefana izany fanontaniana izany? Fa maninona no tsy mandaitra ny fanidin'ny tanàna e? Ka misy polisy manafika any amin'ny toby any. Dia inona koa no nataon'ilay fanday fanday iny any aminao any amin'izao ora izao? Misy manafika hoe ny toby? Loza izany! Poa! Poa! Mahasina, mahasina, mahasina! Ataovinao izay hiverenan'io tanàna io amin'ny laoniny fa raha tsy izany dia hifankahita kely tsika. Tapitra! Omeo ahy ilay fandain-doza iny! Omeo! Eh, eh, dia inona ny atao amin'izany sefo? Miandry baiko avy any aminao mantsy aho vao manatanteraka. Izao a, tonga dia miala ao amin'ny Kalanoro ialahy izao dia izao. Manome baiko ny ao amin'ny toby. Ampiomano ry zalahy samy haka ny tandrify azy ary tonga dia ady no atao. Ady hoa a! Tsy halan'oro indray a! Asaivo manao ny asany fa tsy hijery fotsiny ao. Ok sefo a! Zay ary aloha sao dia efa mandady ny trano ka ho taraiky eto aho. Fanday a! Fanday, mitandrema a! Henjana ity raharaha ity le aza. Anahoana ny ady eto? Sambany mantsy vao nisy hoe hanafika izany ity toby misy anay ity. Inona loatra ary no tafady votika tato e? Ary aleo asiana mafimafy ity aloha sao dia taraiky eto ka. Zalahy koa izay tsy hay hoe efa matory sa mbola variana mirevy ao daholo. Sady amin'io tsy mahalala n'inon'inona akory. Ah, zay fa efa kely sisa ka. Mba dia aleo ato amin'ny grande salle ato aloha nalefa mirehitra daholo izany jiro izany. Ody Rabokina! Rabokina! Ao ihany ve lisany? Aleo tonga dia miditra. Korana be koa ny ato izany e. Mastera. Ato ihany ve lisany? Tsy le ity. Tena mahasoa. Reto koa toa mbola samy manao ny ataony daholo ka. Malala an'izay hahafaty azy mihitsy. Eh! Tapitra daholo a! Misy manafika ny toby. Dia samy mampiditra ny akanjony malaky lisany dia mamonjy ny fitaovam-piadiana daholo. Tena mahasosotra anay e. Tena tsy azoko ity indray mandeha ity a! Inona no mety nanota fady ny fanidiny tafiditra tato ny mpanafika? Sa ve sanatria ilay zavatra vitanay sy Fidy teto? Poa poa! Loza marina! Tena misy feo mibitsika izany hoe misy aina vaovao ao anatiko ao ka mila sorona ny tanàna vao afaka miverina amin'ny laoniny. Tena maty marina! Ody ry Kialanoro a! Hein, fa inona ity mahalasa saina anao eto ivelany eto an? Sa mahatsiaro namadika ny tanàna? Ny sorona alaina foana nefa zao jereo! Anahoana zao ny niafaran'ny namanay ireo? Ahoana? Fa raha mba calme aloha e! Calme calme! Tsy ny hodiny tsy mahery fa tsy ampy, tsy ampy! Hihihihi! Ary tsy aty amin'ny varavarako aty ny manapatra fa sao dia hahita loza aty a! Hay! Tena efa ela koa rangahy no niandrasako tena fa tairo mba hifanarana kely a! Tsy misy matahotra izay hery miafina anana teny izany intsony eto. Tsy mila olona mpamadika raha Yvon mazava ka! Ataovy vatravatry zato izy! Ok tsy fa sakay pilina ity ka tsy leon'ny sakamalaho a! Ny sokina no mivokona raha tohinina, ny mihorongorona no mikaikina raha voakasika fa ny aty tsy matahotra vy mahamay ka raha samy moka petaha, raha vonona ny lalitra ny tsitsafa. Fa za zany heverinao fa moka hein! Hein! Hifankahita kely tsika fa kay ianao zary rano tapa-tsiny e! Nahotsako dia mikobana. Hesy! Zary hanina ronono am-patana tany na dia mandroatra. Aza dia avy fanosa sahala amin'ny ranomasina a! Misamboara ho varaka nefa tsy mihoatsiraka. Hainy ianao vovoan'alika tsy hery fa tahotra. Mtsy! Nikasa ny hanitsaka otrikafon'apombo ka tsy sahy. Miandry ny vavabe anao anie aho. Dia mbola tsy minisitra taminao ny tanako dia mitedava ianao vahaolana mahakasika an'ireo miaramilako ireo a! Toa tsy ho vatolampy handihizako tsinona ka tsy ho tanety hampielezako ihany koa. Mialà dia mbola tsy maninomaninona. Voay miandry fitana io ka tsy mahamaso-panidy anao a! Sao dia mihevitra ny tenanao ho reny angidina be mirirorirony ary ianao ity. Tandremo fa za tsy andalovana Ianao trondro mahay mitsipelika za vovo miandry mahazo Tsy izay tianao hatongavana tenenina fa miantso ady aty ambaravaran'ny tompon'andro aty Oay! Ary inona sahady izany kobasy tsy ankijanona izany e? Sanatria ve ka efa tonga ao sahady ry zalahy izany? Ah, tena tokony hatao ry Kialanoro a! Toa ilaozanao mafy sao hery amiko eo fotsiny fa tsy ny tanàna no avotanao e! Tsy ho avotra intsony io fa tsy avotra intsony! Kotry paradririnina tsika izao ka manaiky manao babo amin'ity indray mitoraka ity e! Fa rehefa lasa ny andro ireo namantsika ireo a, dia amin'izay tsika vao mitady hevitra! Aiza koa no nisy kotro-baratra ririnina izany e? Aa, aa, izay tokony hatao aloha izao no heverina e! Zay indrindra, tsika izao no tonga amin'ilay fitenenana hoe Avia re takatra fa takatry ny tsy nampoizina tsika izao, todin'ny tsy nantenaina! He! Fa zaho aloha, Ahoana? zaho aloha hitedavo zaza mbola tsy vaky maso hamerenako ny heriko! Tsapako nisy ny hery niala izany tato anatiko tato. Rehefa vita izay ah, dia mitady vahaolana ny aminareo tsy. Ah, ahoana moa izany ny hivoahako eto amin'ity tifitra be tsy ankijanona ato amin'ny toby izany ah? Tsy vao mivoaka ato aho dia razana. Aza matahotra ianao f'efa misy rain-javona mpanarahako anao any e! Ary malakilaky ianao fa sao tonga eto ihany ireo polisy ireo ka samy ho vita matavy eto tsika mianakavy a! Lasa any e! Lasa any aloha e! Dia aiza moa izany no mahita izany zaza tsy vaky maso izany e? Ny andro ity alina. Hum! Tena le ramatoa be voka be tazako natory tary amin'ny sisin-dalana tary marina. Tss! Enky moa ve rangahy efa hita fa sahirana dia mbola manao be voka ihany ko? He! Dia tena miala tsiny aloha fa tsy maintsy hanavotako ny firenena keliko aloha ny zanako ao ry mpameno ny alina. Sady raha terako eo koa moa izany iny dia ho velomina amin'inona indray e? Ny tenany ary ity tsy hita ho velominy akory. Hein? Ary aleo aloha mandeha malaky fa tsy. Tandremo inspecteur Liva, tandremo a! Ie, tandremo fa misy avoaka havananao izy zany e! Somary tsitsio kely aloha inspecteur ambadika azo akaikinao io a! Misaotra anao commissaire. Tandremo a! Aleo fa efenako ato io dia tonga dia rehatako amin'ity avy eo. Zay! Any aloha commissaire! Ah, zay mihitsy, inspecteur a! Aza tsitsitsina mihitsy oa! Tsy maintsy tafiditra ao amin'io trano io ny tanjontsika no any e! Ary eto vao tena fantatra ny tena lehibe an'ireto jiolahy ireto inspecteur a! Eh! Ry zalahy avy moa tsy moa zany koa tena tsy ankijanona mihitsy a! Ry commissaire Tolotra angamba ny amiko. Izy mihitsy no inspecteur a! Fa ireto jiolahy ireto dia tena be dia be a! Eh! Tena zay aloha e! Amin'izay tena miandahy miambavy mihitsy ange izany inspecteur e! Ah! Za aloha mieritreritra hoe baba daholo ireo vehivavy ireo e! Izany ve? Hum! Mety tsy namako-jareo ireo a! Ohatry ny lehilahy ihany mantsy no mifamaly tifitra amintsika eto ko. Aza manao an'izany aloha inspecteur fa mety anisany ihany koa ireo an. Izany e? Fa na izany na tsy izany aloha an, izay manana fitaovam-piadiana ihany aloha no tonga dia rarafana e. Izay aloha e. Ary andao somary handroso kely aloha fa toa tsy mba milamina ange eto alohantsika sy anao eto izany e. Hum, na izany aza kaomisera mila mitandrina ihany tsika a. Ny andro rahateo koa ity maizina ko. Tandremo, tandremo kaomisera a! Misy manambana anao! Tandremo! Ay, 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 ay! Ah, zany kosa ary ny valiny e! Zany e! Ay, tena, tena, tena tsy vola ery zany. Lahy zany no tena miseho mafy eto. Ka hitsoaka ho aiza e? Tena lasa niditra ao an-trano lery marina. Ah, aleo aloha hijery an'i kaomisera aloha. Nahoana izy teo? Nanao ahoana ianao teo e? Ohatran'ny marary be ny tongotrao izany kaomisera a! Ah, fa tsy maninona inspecteur, raha tsy nahay niala teo tena vita ny amiko. Tena saika ratsy iny a! Io paom-poninkazo iny nge niatona teo iny no voatifitra zalahy dia tonga dia nianjera taty amiko e! Izay no nahavoa an'io tongotra io teo inspecteur. Soa ihany izany fa nahay niala ianao kaomiserako. Saika ratsy iny a! Andraso, aleo maka sisiny etsy ary aloha ianao e! Aoka izany e! Efa nobiliniko tsara mantsy le routine fa ohatran'ny nay niala de lasa nisitrika any an-trano amiko. Ka tena misaotra anao aloha e. Hum, ka aleo hamonjy an'iny aho fa mety iny nge sisa ny karohana angambany e. Ohatran'ny tsy nahafeo mifamaly tifitra intsony aho mantsy ka. Aleo ary aloha haka sisiny kely eto inspecteur de mitandrema tsara ianao a. Efa kinga sy za-draharaha zalahy zany inspecteur. Eh, aza matahotra anefa fa tsara ofana amin'izany ny aty commissaire. Tsy maintsy azo sambo belona ho entiko eto anatrehany eo ireo sisa velona ao ireo. Matoky anao inspecteur. Matoky izy e. Sao dia mirary soa e. Za hiezaka ny hiarina eto ihany rehefa mahazo aina kely aloha ka. Eh, zay fa lasa ary a! Androany ny faharasa maloton'ny lisany le tery fanday a! Iza marina moa zany le hoe fanday e? Hein! Aleo fa ato mahita azy e! Eto kosa aloha tsy misy manaiky ho babon'ny lisany izany Rakomsa. Miady aloha vao hita eo izay vizana. Fa zalahin'ny bary ity izao no olanako. Zalahiko toa tsy misy hita daholo ity. Tsy hay hoe efa voatsipona any sa ahoana. Olona sady mamo no lany vehivavy keo ve moa vita ininona intsony. Fa dia lasa sisa izany ry Fanday no miezaka manavo-tena eto. Ary mba aiza marina ary ny herin'ny hodin'ny Kalanoro amin'izao? Toa ohatran'ny miady amin'ny herinay manokanay fotsiny ary izay fa tsy misy mandeha ho azy ohatran'ny mahazatra intsony. Aleo rangahy zany ho any fa ze hatafaporitsaka an'lah eto heverina. Ohatran'ny reko misy olona mitsaitsaika anie izany tafiditra ato an-trano ato izany e. Eh, aleo mailo tsara amin'izay fa zay vao tena hanomboka ny combat raha fandeha. Aiza amin'izao izany no mety hahitako an'iny? Hum, raha ny paozipaozin'ny trano aloha dia tsisy fika hoe hivoahana ankoatran'ilay nidirako teo. Noho izany tsy maintsy mbola ato izany iny fa niafina. Hum, aleo manana tsara ny basy ary dia mijaikojaiko manaraka sisiny e. Aleo vinavinaina tsara izay toerana mety hoe hiafenany ato. Ao ambany fandriana, eny ambony armoire na izay ao anatiny, any ambadiky ny rideau rehetrarehetra any. Ny hevitra hafa aloha ohatran'ny tsy misy ato e. Hum, sa ve ry amin'ny sisiny ankavanan'ny ry mety hevitra hafa hoe? Aleo rangahy anatonana moramora, izay no atao. Any fa manatona moramora ny asa. Eh, tsy saina tonga mihitsy io izao hoe ato ambany latabatra ato anie za. Soa ihany koa fa lava tsara ny lamba tatabatra. Dia tsy ho tazana mihitsy aho. Eny fa tazako eto ny tongony miezaka mijaikojaiko mamindra mankany amin'ny ankavanana. Vao manome lamosina ahy eo elah, te anah elah androany. Tena efa akaiky aho ty fa draso, aleo hoe sokafana moramora. Hum, tena tsisy niniana ato. Ohatry ny armoire ary ilay izy fa tsy efitra miampitako. Toa mamely tampoka le tena. Raha tsy nilana kely aho dia tonga dia ny lohako no voa teo. Tena nipitika ilay basy taty marina. Inona ary no atao? Aa, aleo rangahy mandray an'ity porte rideau latsaka ity dia mifampively amin'ny hazo eto aloha. Toa mahay miala be lery izany a! Ary atao inona iny hazo iny e? Za nareo ro nikapoka mahatonga saina Ah, tsy maka aiza lety zany e. Ary misala maka malalaka ery ampovoany ery raha tena mazana e. Ndao hifampitana kely tsika. Ahitako ny tena hoe elah ny tena jiolahy mafy eto. Inona e? Ha? Tsy misy mitsoaka aminà zany eo e! Zany ary no mba inoa ny valiny e. Toa mba mahay miala izy zany, ha? Toa mba mahay miala. Tsy maka aiza ity zany a! Ay! Sa hifanandrana anao tontondro indray? Ha? Tairo raha tena hifampitsapa amiko ary ialahy! Esory ty hazo ty aloha dia ataovy tontondro ilay ty e! Tena nesorin'i lery hatramin'ny akanjo amiko. Hum. Ary mitady hamarina ialahy zany a! Tairo ary e! Hanandrana inspecteur zany na ha? Hanandrana sa sa velona? Ka aiza mifanday ilay ty zany e! Tairo! Aza misy mihetsika! Aza misy mihetsika! Basy tsy mitsitsy ty a! Tonga dia arefotro izay miseho mafy loha eo a! Ary ambony ny tanana e! Ambony hoa! Tena manao ady am-pitaka reto. Tsy misy anaiko samborinareo fotsiny izany eto Rakoms. Ka hanao mafy loha lahy zany e! Hanao mafy loha! Dia tena tapitra ringana ve ry zalahy tato izany a? Hifidy ny nataon'ireo samy be lany fa ny ambiny izany an, reto efa tsy misy antenaina ireto intsony. Ary inona moa izany no mba vitanao fa ohatran'ny mijerijery fotsiny nataonao teo? Tsy taitra ianao fa manomboka eto an, eto ny adiko. Ary tsy maintsy tsika sy ianao no miaraka manatanteraka an'izany. Noro ary ty efa olom-baovao a! Efa feno hery ato amiko. Tapitra hatreo ny fiaraha-miasantsika. Tapitra! Inona tsara? Sao dia mba ianao mihitsy ara no nitondra sy nampirisika an'ireny maimbo ireny taty e? Tandremo kely ty vava a! Hum! Tsy mbola nisy namitaka tenisan'izany teto fa za fotsiny no efa tsy tokana intsony fa efa roa! Ka noho izany a no tsy hanohizako ny asa ohatran'izao intsony! Ah, tsy tokana ahoana fa tsy azoko izany e! Efa manam-pandimby ary ty ato an-kiboko ato ka zany no tsy hisetrasetrako tsony a! Mazava! Azo am'say! Maninona tsara ha? Fa angaha moa ianao io mazaka masoandro indray no mivoaboaka ny tranoko ha? Dia iza no nahabevoka anao tato raha izany ha? Tsy voatery lazaiko aminao eto daholo ny marina fa zao, fiaraha-miasa farany ny ahy a! Dia zay, satria mbola mirery ihany ny rain-janako ka mila mifanampy tsika. Fa tsy efa ampy anao ve moa le zaza kely nateriko tao aminao iny dia inona indray a? Ero anay iny fa mila ny rainy ny zanako, mila ny rainy. Eto kosa aloha tsy misy miala maina izany, raha vao mitetiky ny ho kala be tonga dia. Hum, aza matahotra ianao e, tsy misy mivady belirano aminao izany koa eo. Oadray le ty e! Ary toa vakiany fotsiny nge zany eo an-tsaiko eo zany fa ahoana ary? Noro anie ty! Ary azo ilaozana maminavina zava-dratsy eo fa tohizo ny asa a! Tanterao ny dingana farany! Hum, miseho azo inona moa lisany zany no mirere eto amin'ity tany fandalovana ity ka? Za anie mba tena gaga aminareo e. Mba mitady ohatranareo ihany koa anie izay e. Nareo tsy misy manakatsakana fa nahoana moa ny anay ny sakantsakana anareo? Fa zay ngaly ty mangalatra ohatran'ny lisany ka ha? Mandroba fananan'olona sa manimba sy mandatsaka ain'olona amin'ny fahitan'ny lisany anay ha? Calme aloha ianao inspecteur a. Inona no maha calme amin'izany resaka ialahy zany e? Raha tsy teo nareo tsy nisy daholo izao rehetra rehetra izao. Raha mahay manome an'izay nangatahanay koa ny olona izay nidiranay, tsy misy an'izany voalohany izany mihitsy. Ny fanenjehanareo anay anie no mahatonga anay hanafaingana ny asa sao tsy misy anaovana course rallye e. Fa adala zany ny olona milisa mitady sy manangona ny fananany andro aman'alina dia lisany hitavandra fotsiny an'izany hein! Mitapy! Ka zay anie no lazaiko anao teo hoe samy mitady tsika e! Hum. Raha tsy manao an'ireny mideba angaha zay afaka ny haka ny tsy misy e! Aleo izy rangaha mba hanangona ho anay a! Ary manany any anah ve lahy ty sa hoany a? Resaka matotra be zany ka! Hum. Ary mba vahao aloha rangaha ty tanako ty a! Ah, ialahy moa zany le atao hoe fanday a? Eh, izy indrindra. Hum. Elah zany ny tena mpampihorohoro vahoaka eto a! Ah, tsy za ka, anarana fotsiny nenah. F'iza indray zany neverin'ny lafa tambajotra hoe fanday tsy mandadinika a? Zay ihany io ka, fa tsy za fa ny sefonay. Ay mbola manana sefo lisany hein! De iza zany de aiza misy azy an? Sempotra eo nareo vao mety hahita an'izany fa aleo mba hilamina sefo a! Tsy misy tsy mety an'izany inspecteur Livo zany letia a! Ary raha miseho be vava sy mafy loha eto aloha a, de ho faiziko tanteraka eto. Tsy miha am- Eh, tsy mbola hitanao marina inspecteur zany hoe kalanoro zany a! Ah, fa eh, kalanoro ahoana ka? Ah, ary raha tsaroako dia lahy mihitsy ilay vao hitapy fa tafavoaka akaiko. Hmm. Rindra. Hmm, hmm. Ary izay anie no ilazako hoe mipetraha tsara. Hmm. Efa izao ve mahazo an'lah dia mbola miseho henjana ihany ange elah zany a? Raha izaho ianao a, tonga dia vahana tsotra eto aho, mba tsy hisian'ny sedra sarotra. Mandira! Tsy izany anaran'ny larahonana eto a. Ah, zay ka. Ah. Zay indray ve ity ny anaran'ny lisany ampitandremana a? Aa, eo aloha lah fa mbola hiverina eo avy eo a. Tsy maintsy milaza ny lehibe an'ny lisany ialahy androany. Ary aiza ihany ary Kalanoro amin'izao? Tokony mba havotany aty takan'ilay indray mandeha re aho izao. Saingy tena mikeja mafy ity fatorana misy aty. Ary mba ahoana marina ary ny fikan-dRasefo Yvon amin'izao zava-miseho izao e? Aleo miaritra rangahy teo teo ihany. Ka nanao ahoana ny enquête nataonao tamin'le banitoly inspecteur? Tena tambajotra be ry zalahy raha ny fahazahoako ny resany ny commissaire. Zany a? Tsy lery izany kay ny tena lehiben'ny tambajotra hoe fanday fa mbola misy debany koa any ambony any. Hein, hein. Ka maninona raha porety ny lazan'ny lehibeny e, hein? Eo indrindra tsika izao commissaire. Hmm. Dry. Ary inona ity tsy mandondona ity fa tonga dia miditra fotsiny e? Mahazo mipetraka ve za azafady e? Petraho ary dia inona no atao anao ary e? Dry. Mba hafa koa zany lehilahy zany ka. Aiza ko tsy mandondona fa tonga dia miditra degany fotsiny amizao. Amin'io tsisy araba fa tonga dia seza no anontaniana. Hmm, le fiakanjony kosa aloha tonga dia raitra dia raitra e. Costard mainty ambony ambany miaraka amin'ny lobaka fotsiny ny ao anatiny. Solomason'i Lery moa izany dia tena mainty be mihitsy. Ny kiraro amin'io mangirana ohatran'ny fitaratra. Dia mizesty ery izy niditra ny birao teo miaraka amin'ilay kitapo kely eny an-tanany. Ohatr'ireny hoe filoham-pirenena ireny ny paozin'i Lery. Ary tsy nandeha fiara ve izany fa ohatran'ny tsy mahita vanona akory ao an-tokotany io e? Humm, fa tsy dia vaovao amiko aloha raha ref jorony teo a. Ah, hono aho. Ato aminareo ve misy an'ito lehilahy ito azafady? Humm, toa mamoaka zavatra tany am-paosy izany dia nampiseho an'iny kaomisera. Azafady hoe? Ato mihitsy io ka. Dahalo vao nosamborinay omaly mihitsy io fa ahoana izay e? Manana fitarainana aminy koa angaha nareo sa sa hoe ahoana? Ah, tsy izany ka. Andeha haka an'io zalahy io aho. Ty paozinao tô tsy mifanaraka amin'ny zavatra lazainao mihitsy a! Tô raisiko hoe manany ainy ahy ianao. Aty amin'ny polisy anie tsika izao Andriamatoa e! Fantatro tsara izany Andriamatoa a! Tsy atoronao amin'izany aho, ka izay no atondriako ka ahoana? Ary inona izany fihetsiny izany? Toa napetrany eo ambony latabatr'i kaomisera ilay kitapo dia somary nosokafany kely. Dia ohatry ny henjatrenjatra be kaomisera mamy izany vao nahita an'ilay izy. Hum, tena misy tsy mazava izao fihetsik'io olona io izao izany a. Aleo rangahy tonga dia miantso ny kaomisera atolotra haingana. Eh, tonga soa anao Andriamatoa Hajaina. Dia tsy hita moa fa dia tratranay teny amin'ny sisin-dalana teny ilay zalahy iny ka dia. Nentinay nodiko. Sao manao tao foana any ndraiky. Ao izao salama tsara ao ka. Ka mila azy mivoaka aho zao. Zao dia zao mihitsy. Mino aho fa ampy anao tsara io dia miandry azy eto aho. Ah, inspecteur Liva. Commissaire Inspecteur Liva ô. Mba ento kely aty ne le bandy eo iny azafady e. Zay ary hoa le voalazako teo. Aleo aloha rangaha rano ny teniny e. Ndao Nilike, ndao, manaraka ahy lahy. Ah, fa, fa ho aiza tsika e? Andao fotsiny letsy, andao. Fantatr'ialahy ve olona maka an'ilay io e? Sa tsy fantatr'ialahy, an? Ah, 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 tsy, eh, tsy fantatro tompoko. Hum, tratrako ny pi-maso azy le zalahy io teo fa tena tsy milamina eto ka. Dia aiza ihany koa le kitapo teo ambony latabatr'i kaomisera? Hum, mazava ny fandehany. Dia aiza ihany koa ary kaomisera Tolotra hatramin'izao e? Hum, ka izao le ty e, izy no tsara sitrapo nanafaka an'i Lata ty, azon'lah zany? Dia mahaiza misaotra azy ialahy ary misimisy ny olona mahalala fomba tahaka azy an! Misaotra amin'ny fiaraha-miasa ry tovolahy a, misaotra e! Raha azoko tsara zany a, dia vola le tamin'ny kitapo teo. Zay mantsy le filazan'ny kaomisera azy hoe mahalala fomba teo iny. Tena tsy mena mivadika rangahy ny olombelona. Ka vahao ny tanany inspecteur dia avelao izy handeha fa mahalala ny tokony hataony e, vahao ny tanany. Dia inona ary no ataoko e? Hovahana ve sa ahoana? Inona no mampianara anao inspecteur? Oadray! Hay anara namana fa maika izay a! A! Na aiza ny lakile hamahako azy fa ianao izany ohatran'ny lasam-borona fotsiny. Ho aiza amin'ny Rabemanakinikala anao ireo nefa lisany e? Zany ka tovolahy sasany liva. Ohatran'ireny filohan'ny nosy ireny ny fahatongavany teo. Tsy taitra ianao fa mbola hifarana ihany koa tsolotra fanaonao io e. Hum. Ah, dray. Toa lasa saina be nge nareo zany inspecteur e. Sa efa mieritreritra ny ho hisy sy ny hatevin'ny paosy rehefa mody ve? He he. Aleo aloha tsy kitihana mihitsy ity raha tsy tonga ao an-trano tsika. Sady mangamanga be daholo ny tazako ato an. Zany ve? Zany inspecteur a. Ary mba mahalala fomba kosa lery izany ko. Zany no lazaiko anao. Fa ahoana commissaire? Ao hoe mba jerena kely ny hatevin'ny lisy teo e. Ao e. Avia ianao raha hijery e. Reo. Sady matevina ao izy ato. Avia e. Tanora io. Reto izy reto. Mba sokafo kely hoe jerena izany mangamanga izany. Reo e. Tay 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 zato. Tay. Commissaire, Ahoana e? mba mijery tsara ve ianao aloha sa ahoana e? Toa ariary zato daholo ange izany hitako ato izany e. Aza dia manany any eo Liva. Or Liva aza dia manany any. Aiza izay ariary zato eo kosa e? Ny vary eo commissaire reo, azon'inona angaha ny masonao e? Ary efa nampoiziko izao zava-mitranga izao a. Dia tena maty aho vola be marina. Ary very aho vola be a. Tena nampiakatra ny tosi-drako ity marina. Tena ariary zato daholo marina ireto. Fa ahoana izao e? Tena ho lasa adala ity marina. Mbola aiza ny Ahoana ary izao? azon'lah? Ity vola loatra ko. Hum, izao no alehany. Volako izany. Dia izao ve? Ary ary inona izany mpabasy any ivelany izany ry Liva? Inona hoa izany? Toa toa misy akitritritra be any any izany e. Ary aleo aloha ampirimina tsara ity vola ity fa ireo ve raha atambatra tsy ho betsaka ihany e. Nefa raha mba raha raha mba 20 izao reto an. Tapitra hatreo ry kaomisera ty vola ny vetsovetsinao a. Ambonin'ny tanana dia aza mieritreritra ny hanao fihetsika hafahafa mihitsy fa tonga dia tsy misangy a. Asa ahoana izao inspecteur? Ao, ao mitodia moramora aoriana dia tolory ny tanana asiana vakana ao haingana ianao e. Fa ahoana ireto maimbo ireto no milay masiso? Ka tsy taitra elah f'efa niomana ny amin'izany tsika ko efa nampoizina daholo zany vao niala tao fotsiny tsika ko. Fiara raitra koa nge ty nentintsika ty ka tsy misy atahorana e. Mahatoky anao aho ka. Ary aleo hamaliko azy. Galy izany indray ry mahay mitifitra amin'ity e. Ampahafantariko an'lisany tsara hoe le fanday tireur d'élite ty. To de tairo mihitsy lesy a! Fa izao amizay fa tsy tsoromamo isararany aloha ka aza asiana kitsipitsipy zany. Misy an'le mahery vaika mihitsy eo raha ahoana i Laila. Tena mety amiko mihitsy zany ka! Aleo zany no ampiasaina ary. Ao aoriana ao, le sakosy menamena io de jereo fa ao natsofoka ao nge le izy zany. Tsy aleo ve aloha dorana io mba hampandeha tsara ny combat? Mety lesy zany e, tonga de areto a. Ary ohatran'ny efa feno an'zalahy nge ny tanàna zany fa ndao jereo ry aloha ry fa tena feno maimbo ny lalana, raikitra zany e. Aleo fitsahako mafy ny daba. Soa ihany fa tsy taraiky aloha ry commissaire Tolotra raha tsy izany tsy voaraka ireto e. Hum, efa misy barrière napetrany hoe amin'ity lalana ity ka tsy ho lasa lavitra eo ireto. Aleo arahako moramora vato aoriana ato fotsiny aloha dia ho hita eo izay miseho aloha ao. Lany reto fa aleo amin'izay hiatrika combat. Reto aloha dia tonga dia razana raha vao manantona eo ah. Ary ohatran'ny efa feno an'zalahy nge zany tanàna zany ry Fanday e. Jereo ireo aloha ireo fa tena feno maimbo mihitsy ny lalana. Tena marina izany a. Asio mafy any rangahy fa tsy misy mitsoaka izany eo a. Raikitra izany e. Aleo fa hitsahako mafy ity, lasa aho. Aleo tonga dia arahako tifitra fa izy ireo no tsy hiala eo e. Oay le ity e. Ary tena misy barrière apetraky ry zalahy nge eo aloha izany e. Nefa tsika izany tena efa mandeha mafy mihitsy dia ahoana? Tena efa tsy tompon'ny tena intsony mihitsy le fanday ity fa aleo lahy no misaina ry Yvon. Tsy maintsy manitsaka frein ialahy dia mitady hevitra hafa indray. Tonga dia tsy ho any rangahy fa tsy hanidina any ve ity vaika norme be ity rehefa mahalala fa ao anaty combat tsika izao ah! Alefaso e! Tena efa akaiky ange izay izany e! Inona ary no atao? Aleo rangahy hitsahana araka ny tenin'ny fanday ihany ah! Izay iray taraiky eto. Nefa ange ohatra mirahindrany be daholo ireto vy mitsena amin'ny pneu ireto izany e! Dia ahoana ny ataon'lah ry Yvon ah? Aleo fa efa akaiky e! Anay isana ny bany! Anay isana androany! Tena tsy lasa ity ry fanday fa miomàna ialahy ah! Tsy maintsy manitsaka fray lesy ah! Kany aty e! Tena voahitsaka ihany le vy marobe! Vaky tanteraka amin'ny pneu rehetra izany! Fa inona ary izany fikanao izany ra Yvon ah? Tonga dia nifanoroka be tamin'ny fitaratra mihitsy ve rangahy ny bandy le? Ah, samy manavotra ny ainy aloha izao ry Fanday fa vaky tsy misy fika intsony ny pneu ah. Ny vaika koa izany tsy afa-mandeha intsony. Ady tongotra indray izao mandeha eto aloha. Mivoarana dia avotony aina dia mbola tsy tonga ry zalahy. Kozy ve le ty? Tena reny fa nirefotra ny fiaran-dry zalahy. Ary hivoaka ao izy izany. Aleo aloha alefa mafy ny vanona fa sao dia tsy hita eo ny lalan'ny reniko. Hum, tena reny fa lasa nitsofoka any anaty bozaka any. Ary aleo tonga dia hivoaka ato aho dia mifanenjika izany ko. Ekipan'ny kaomisera Tolotra koa ohatrany efa reny tazako mifanenjika amin'ny zalahy reny. Izay mihitsy no atao rangahy, latsa ao. Misy vinany maniditsidina lasa any ho any a. Marina raha tsy vinany manambara ratsiny izany. Loza, inona re ty e? Ary aleo mihitsy hanontany amin'ny faminaniana atsy amin'ny fitaratra atsy ambany atsy aloha fa tena tsy lasa ity. Tenareo tokoa fa mifanenjika ireto. Dia inona ny atao? Aiza ny herin-dry ry Kalanoro hanavotana an'ireto farany ireto ah? Aiza ny herin-dry? Tena efa lasa tsy manana tandindona hamoaka hery hafa intsony anie za zany e! Ny tsaroako sy reko ato anatiko izao dia ny fitaitainana no betsaka. Nefa taloha tsy mba nisy an'izany mihitsy. Aiza ireo ry hery miafina? Mila anao aho zaho mila anao reto namako e! Oay! Fa inona ity hitako ity? To, to, to may le fitaratra teto anoloako. De, de, de sanatria ve? Ay! May! May ny voloko lava be! Marina e! May e! May ary rozy e! Tena vetivety izany tena azo andradradratra! Oay! May, may, may! May, may, may! Aiza, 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 aiza! Ah, tonga de aleo mamonjy any an-tanàna any fa ndray raha izao no mitohy a. Mamonjy any anaty ala any no mety. Ka zay mihitsy anie io diantsika io e. Asio mafimafy fa tsy ampafirina io. Eh, sady aza izany nge tsy mijanona mihitsy manenjika aoriana ao e. Tsy maka izay intsony isany ity. Ary aleo sady arahana tifitra ihany fa ho aiza izao ireny e. Tena mitifitra anie ry zareo izany raha hivoha e. Aiza ilay basy tany aminao iny? Angaha nisy nieritreritra an'izany intsony fa ny aina no avotana aloha e. Sady ohatran'ny mahery mandriby nge zalahy izany e. Reo efa akaiky reo kaiky. Ary aleo tonga dia rafalena amin'ity rangahy ny tongony e. Iny an'isany. Tena tsy voa na iny alina ery izany a. Tena tsy misangy reto fa ohatran'ny lalitra mandrivorivo ny fandalovan'ny bala teto amin'ny sofiko teto. Inona ny atao lety? Aleo rangahy milavo lefona. Ah, sanatria izany ry Fanday a. Toy izany aloha fa efa ho tafiditra any anaty ala ange tsika izao e. Ao tsika tsy misy mifankahita izany intsony. Tena valaka ary ty. Tohizo ny dia lava tena mitady tsy ho vitako. Eh, tairo lesy ry Fanday a. Herezo kely aloha fa rehefa tonga ao an'ala ao tsika hitady toerana isitrihana. Reo fa mihazohazo iny. Reraka angambany ko. Ary dia ho tsotsotsiko fa angalako place tsara lisany androany. Reny fa sady mifandresy lahatra ihany no fampisintona andeha. Ary elah miseho matanjaka misintona mihitsy no tendreko amin'ity. Draso, isa, roa, telo. Oay, kay kosa e. Tonga ve lesy dia tena ny lohan'ny lahy mihitsy no miparitaka eto anatrehako ry Fanday a. Ah, tsy rariny kosa izao e. Mandre be tanàna lesy. Aza mihetsika. Raha te hiparitaka ohatran'io koa ny lohan'ny lahy, Dia manaiky moramora an'izay lazaiko, haingana lahy! Eh, tsy manaiky an'izany aho ty a! Mifankahita kely tsika, any lahy ny alefa any reto! Aza be vava ry ty fa eto aty ny tanana, dia ndao malaky eto aty ny tanana! Ah, calme aloha ra, ok aloha razoky, vetivety aloha, vetivety aloha. Ary toa misy midonaka be nge ry aloha ao tsika ry izany e! Eny tokoa, fa misy inona eny? Toby, tenena amin'ny toby io! Oay, dia sanatria ve ka nidoranareo ny toby? Tena tao amin'ny toby nisy an'i Dralahy vao noravaina vao haingana marina ange io izany e! Dia ny ekipan'ny kaomisera Tolotra ve izany no nandoro azy sa iza? Hein! Eo koa vao mazava fa Dimy izany no tena lehibe an'i Dalo e! Aleo rangahy aloha za mba hanavotra an'io fa mbola misy olona mila vonjy anie ao e! Tsisy an'izany ity a! Any amin'ny birao tsika mifanazava! Hein! Ataovy rangahy izay ifanarahana fa inona ary ty? Ah ah ah! Tsy kaomisera Mamy a ka azon'ny lahy anaovana kolikoly a! Ary akombony amin'izay ny vava dia ndao anie! Araka ny vaovao voaraiko teo a, dia may tsisy azony raisina intsony ny tao amin'ny tobin'ny tambajotra nisy anareo. Ary vehivavy karazan'olona pota kely no hita may kilan'ny afo tao amin'ny trano anankiray. Hita tao ambany lakavy moa izany izy. Ny manodidina moa dia tena tsisy azony raisina intsony fa kilan'ny afo tanteraka. Ein, ka mitodika aminao ry tovolahy. Hametraka fanontaniana aminao aho a, ka aoka mba izay valiny marina no omeno ahy fa tsy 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 anao ity courant eto akaikiko ity. Hitanao ity? Ary hitako moa izany tsy nisy niaro intsony izay nitsam kay may tanteraka izany ny toby. Hum. Dia sanatria ve ka inoro izany may kilan'ny afo toa izany? Tena zay elah zany vao tsy afaka ato intsony raha izany. Tssy, zay tsy manaiky hijanona eto izany fotsiny rangaha. Mihaino ahy ve elah sa inona no mampivandravandra an'lah eo fotsiny a? Mihaino elah sa maninona? Ka apetraho ny fanontanianao rangaha fa ela be zany e. Ny olona koa efa maika ny hivoaka ato. Dahalo rain-dany no voaka moramora. Hum, ka zao ary e. Iza no tena anaran'lah an? Fa ataonareo koa izany an? Manontany an'lah nge za, iza ny anaran'lah? I Vao rangaha, de ahoana? Hum. Tsory amiko eto fa ialahy ny dahalo raindahiny mpandroba eto amin'ny tanàna. Hum. Ary sao dia mba diso adiresy ary nareo an? Ary aleo hijanona le fanontaniana rehefa tsy marim-pototra fa mandany ny fotoanako eto fotsiny nareo fa tsy. Zany ary aloha ny courant ho famaizana ny lava fa mafy loha lah. May may Oka raka. Ahoana e? Ahoana? Ahoana? Oka oka fa oka fa hilaza. Ahoana e? Haingana lah. Mbola misy mahery vaika noho izany eo rehefa mbola mafimafy loha eo lah ka. Iza avy no tambajotra ny lisany? Dia mbola misy ve any dia aiza? Ka tsy misy intsony. Ay ay ok. Ay, tsy misy intsony. Efa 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 io io may anaty ala io ary may ao koa ny kialan'orim-pamatsy ny hery hoentinay. Maninona? Ah, mba ataovy rangaha izay ifanarahana fa tsika samy gasy ihany ve rangaha ty hifanao an'izao a? Hum, tanana efa zatra mitsotra ny an'lah ka tsy afaka ny avokona intsony izany e. Ary raha ity feo sy endrika lah ity dia tsy manavao ahy mihitsy ialahy fa Reto fitafiana no ohatran'ny tsy le nahalalako azy hatramin'izay a! Inona indray izao no dikan'izao? Tsy elah ve le hoe masisoka a? Ka zay lazaiko aminao zay, ataovy ze mety fa mbola misy ariary zato maromaro ange ao e! Aleo rangahy mba hivoaka amin'ny bandy e! Hum, mazava, tena mazava. Hay nanakonana ny ratsy natao daholo izany ireny fihetsika natao ireny hein! Ka mba lazao ilay ity ny fomba fataon'lah rehefa anao ny effet relisany hein! Lazao e! Be zany Rasefo. Hein! Ay manomboka mafy loha indray lah! Zany indray ary Ay ay! Zany ay ay! Ahoana? Any sofiko! Marary aho! Ah, ahoana? Ay! Ay, ahoana? Ahoana? Iza le masiso de iza le hoe Yvon? Ah! Ka may Oka fa may sofoka may fitopenako. Ay ay ay! Iza? Za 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 daholo ihany renka. Ary rehefa hanao ny afera zay de mampiasa rano maimbo sy manao akanjo malotoloto sy rovidrovitra mba tsy hahafantaran'ny olona ahy. Dia fotoana io ihany koa no hijereko fa misy polisy na hoe misy manara-maso ny zavatra ataonay ka mamorona hetsika hafa handrebirebena an'ireo olona sy polisy mety hisakana ny zavatra ataonay. Izany hoe raha azoko tsara izany a, dia elah mipitsikilo sy mijery izay zavatra horobaina? Dia elah no nandrahona anay taty amin'ny toby tamin'ny alalan'ny taratasy mba hanajanonana ny afera a? Eny e, za, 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 za indrindra. Mazava. Eh. Tena fika masiso marina ka. Hum. Dia mbola elah daholo ihany koa no tao ambadik'ilay tranombarotra vaky sy ny tranon-dRampanana ary ireo vaky trano sy vola be very matetika iantsonana ireny. Dia avy eo elah mody manelingelina anay dia ry zalahy sasany manao ny afera. Hum. Tena efa maty paika marina aloha e. Hum. Voaray daholo izay rehetra izay fa aleo aloha haka ny akaman'lah ary. Mandroso ianao ry Mamy e. Ary tandremo ny fihetsika fa tsy mpiara-miasa aminao ohatry ny taloha intsony ity manoloana anao ity a. Ao, mipetraha ianao. Fanontaniana voalohany, fantatrao ve io olona manoloana anao io ry Mamy? To, to, to le masiso? Le masiso ve lahy ty e? Ny akamako marina, izy indrindra ity ka. Tena tsy vanona e. Tsy vanona ahoana? Hay fandrika daholo ireny zavatra nataon'lah ireny. Amin'io ariary zato daholo no nataon'lah tao anatin'ilay kitapo an. Aza misendoatra aloha ianao. Zany no nataon'lah. Efa mpiray afera ange tsika izao e. Ohatran'izany le feoko. Adinonao koa ngamba fa tsika koa nge mbola mpiray tetika tamin'ny namitana ny tranon'ny patron e. Eh, sewa Ravoly e. Mamy loatra ianao e. Akely aza ampidirin'lah amin'izany a, aza ampidirin'lah amin'izany a. Mbola eto anatrehako anie lah zao e. Azoko atao tsara ny mandetika an'lah any am-ponja mandra-pahafatin'lah fa aza mifanendrikendrika kely a. Mhm, aza mbola maika aloha ianao ry mamy, aza maika aloha. Ho avy amin'izany ihany ity raharaha ity fa miandrasa kely aloha e. Mhm. Bon, ampiakarintsika ity raharaha ity a, fa androany aloha mihidy ato nareo ry lahy. Ahoana? Izany ko, fa aza mieritreritra ny mafy hetsika fa tonga dia faty a. Euh, sarahana ny efitra misy anareo sao dia hanao tao foana ko. Hum. Aoka kely hifanary tsika Liva fa lehibe anao anie aho e, lehibe anao aho a. Aza mba ampitovina amin'io jiolahy io mihitsy ah. Teny aminao aho zay. Efa hoe calme hoa ianao. Ka tsisy an'izany e. Tsika ange ka mitovy ihany amin'izao e. Aloha ataoko ihany le fiteniko iny raha tsy tadidinao tsara Rakoms a. Saingy nenao jiolahy ambony latabatra fa nenah kosa jiolahy mpanera. Ka zao, aleo mba hanomezana kely an'ito zandry kely ito aloha le vola ameko anao iny de ampiako kely fa mbola bobaka ange ao an-tanàna ao e. Ataontsika maso mahita vola rangahy io fa aiza ny tsiraika eo a! Dia tena zao tokoa ve ny havalako? Sombatra lahy ny vintana ka. Sa ve za mihitsy no tsy mahay mionona amin'izay anjarako e? Voninahitra, asa, tsolotra, fanambakana. Mahery ianao Ravola, tena mahery ianao. Nahiditra anao ny voninahitro, nahiboko ao anatin'ity efitra kely ity ny vatako, nampijalianao ny vady aman-janako, nosombahinao ny fireneko. Mafy ianao ka, mafy, tena mafy e. Mamy letsy ny vola ry mamy a. Tena mamy e, mamy hoa ny vola e, mamy hoa. Tena tsy niraisin'i Lery le vola mba natolotray sy kaomisera marina. Zao ty zay tena nalentiny ato amin'ny efitra kely maimbo ato. Hum, zany tokoa ve ny tena hoe tia tanindrazana sa hena maso teo anatrehan'ny mpiara-miasa aminy fotsiny? Tss, tsy misy raharaiko an'izany rangaha. Ze ahafahan'ny lahy ato zao ndeha heverina. Eh, dia inona tokoa nefa aloha no atao e? Hijanona hiandry fitsarana ve sa namana rehetra koa moa zao tsy hita antenaina intsony? Fanday iny moa iny maty teo anatrehako iny. Ikaranoro kosa izany hoe may tao amin'ny tobin'ilay. Zalahy sasany indray ireny efa iaraha-mahita tamin'ny fanafihan'ny polisy ireny. Dia za irery nge sisa izany ny velona e. Hum. Tena misy farany ihany ny zavatra atao a. Hum. Aleo manao marina ihany raha izao ka. Soa ihany ary ialahy fa tsy maty niaraka amin'ireny tany fa mbola velona aina soamantsara ohatran'izao ahafahan'lah manova ny famindra. Ary maninona marina moa raha tohizana le fitediavana ny fomba tsotra natao ireny rehefa hoe tafavoaka ato e? Rehefa mangataka angaha moa misy bedy izany e? Mba miaritra kely ny taim-bavan'ny mpanana fotsiny dia miafy amin'ny diridirin'ny mpandalo. Dia maka toa amin'le tsy misy manisy sira ireny ko. Sss. Mbola misy firy taona moa izany miaina an'lah any am-ponja izany dia mahandry an'izany ve? Sss. Ialahy koa lesy dia ohatran'ny tsy jiolahy. Aleo rangaha tomboka any afera dia samy barakaina eto fa tsy misy hiaritra eto izany. Sady efa manomboka maizina koa ny andro izao dia apetraka tsara ny planina ra Yvon a. Tairo ary e. Ary aleo aloha mody antsoina itsy mpiambina itsy. Aiza moa le tady kilaoty teo? Tonga dia kendaiko amin'ity vao manatona io. Aiza e? Mba mila fanampiana kely ry bandy akama, vetivety aloha e. Hmm. Iny fa tamy fa miomàna tsara ialahy raha Yvon. Mba ampio kely aho rangahy fa tena marary be io tongotro io. Nioritra angamba. Fa niondrika. Tonga dia araraoty amin'izao amin'izay. Zay fa vita. Ary aloha amin'izay alaina haingana ny lakile eny amin'ny paosiny dia mitady lalana ivoahany la raha Yvon. Reto sasany reto kosa mbola matory be daholo. Zay, zay fa nivoa ty. Ary aloha manaraka an'iny couloir maizimaizina iny aloha. Zay, zay fa tafavoaka aty avelany any aloha. Ary aloha mailo tsara ihany sao misy mpiambina aty ka tsikaritry ry zalahy ao a. Hum, tsy mahita aloha hatreto ka. Ary aloha tazanina tsara hoe aiza moa zany ny tamboho mora hiakarana amin'ireto. Hum, ry kosa mba misy mora hiakarana rangahy. Misy entana mantsy eo ambaniny dia mba azo hiakarana tsara. He. Ary tonga dia vitesse be ary elah makeny sotrainga ao ihany e, lasa ao. Kely sisa. Zay, tonga eto ambony ihany marina. Ary aleo aloha jerena tsara ny manodidina sao nisy nahatsikaritra ny niakarako teto. Tsy misy ka. Madio ny tanàna raha ny fahitako azy. Veloma lesy rako ao amin'ny sasa inspecteur ah! Ary aleo tonga dia saoty ato ivelany ato dia lasa izao. Isa, roa, telo. Oay! Natolotra anao teo tamin'ity alina ity ary. Ilay tantara indray miseho nampitondraina ny lohateny hoe. Ilay masiso, ilay masiso. Diam-penin'i Nasaya. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Rakoto no kaomisera Mamy, ary Liva no Fanday, Sinez no inspecteur Liva, Faly no Yvon na ilay masiso, ary Niravo no Kalanoro. Nandray feo sy nanatontosa Bruno Rakotomalala.